Aza be, tsara be, matanjaka be. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba Cyril. Efa omaly anie ianao nendrasana teto e. Fa taiza ianao? Bahana be koa ilay gena be ko. Avy eo koa fa hoe Tsy lasa maninona rano anie. aloha izany. Izany hoe izao aloha e, ny hoe lasa an-jano an, aoka dia tsy hita izay ambaran'izay. Satria aza ilay rony miteny hoe hoe misy namana eo Ambohijanjo zao hoe hoe mitondrà hazo hazo lava be misy saina fotsy an, dia raha vao tonga dia mitady ho avy ny rano be izany dia tonga dia tsangano ilay saina fotsy. Nony maraina jerena avy ao anaty rano misy hazo mivoaka dia misy saina fotsy. Lena be ilay saina fotsy ilay ronga ao anaty rano ao izany izy. Ka izay ilay zavatra hoe raha iarahana malahelo tsory moa izany ny tena koa tobo ao anatiny ity no lalana le hitatezana amin'izao tsy afaka mihoatra ny fokontany mihitsy tsy afaka ho aiza ko. Ianao izany izao io avy aiza? Avy nandeha mba nanao anona aho izany. Manahoana marina ny tsikafona amin'izao e? Mitsingevana. Ah, fa tsy milentika? Zareo aza no mahay milomano be. Mirimorimo be mandeha miakandrefana any izy manaraka an'iny rano mikopy iny an. Raha sary no jerena zany dia hoe manao tsimbeloha izy mihazakazaka tsy hay na mankaiza aloha zany. Fa ny fiaviany koa aza tsy fantatro hoe fa avy aiza ny tsikafona efa be dia be ireto zany. Taintsika indray ary aleo fa frista kely tsika an. Ity zany pejy voalohany ity pejy faharoa. Tonga dia alefa fotsiny fa ty moa zany ze film a, ze film mandeha fotsiny ty a, de rehefa avy eo tsika mitantara ze zava-misy eo. Raikitra ary a, tsirilira vao lirilira. Paoly e Paoly anie ty e. Miala tsiny an'izay hoe manana anarana zany fa le izy Paoly nanitsaka palitao ty. Ah, tonga dia raikitra ary. An, ao a. Paoly e Paoly, hainao ianao ve mahay an'i Paoly? Paoly, ah, ty izy hoe Paoly e Paoly a, Paoly nanitsaka palitao, palitao ana maramila, maramila milanja basy, milanja, milanja, milanja fa tsy mitondra fotsiny. Eh, io no ratsy gitara mifanaiky izy ty ko hoe mitondra mitondra, za miditra an'izany. Verina, Paoly e Paoly, Paoly nanitsaka palitao, palitao ana maramila, maramila milanja basy, basy navoakan'ny fanjakana. Hoy aho hoe raganagana. Io ajanontsika iny aloha satria ny gana zao aza mbola tsy mahita an'izany alehany. Any an? Eh. Basy navoakan'ny fanjakana. Fanjakana angaha mamoaka basy? Basy ampalalana miaramila. Miaramila amin'ny fanjakana. Fanjakana mampiasa vola. Vola ividianana vary fotsy. Vary fotsy tsy misy apombo. Ampombo lahy amin'ny miaramila. Miaramila amin'ny basy lava. Lava rangana tsisy lamba. Lamba mihafa tsisy mety maina. Hatreo an. Zay, zay an. Hitanao fa lava verinao miaramila foana ilay izy fa taona amin'ny Tsy mety fahazahoana be mandroso adidy. mihitsy. Ah, io mbola misy miaramila misobo-drano, rano feno tsikafika. Zao zao efa miandry ilay hoe ilay hoe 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 tezitra mafy ilay ramatoa. Mbola tsy tezitra ilay ramatoa amin'izao aloha fa Ah, eh. mangina ianao aloha. Eh. Miaramila amin'ny basy lava, lava rangana misy lamba, lamba mihafa tsy mety maina, maina ny andro vao mana vary, vary vokarin'ireo mpamboly, ireo mpamboly izay manan-kavana, manan-kavana miaramila. Miaramila omena vary, vary nafarana avy any an-dafy, dia dia izy izy no hividy ny an-janabavy. Inona? Ny vary. Tsy Cyril ty. Ma, henoy tsara aloha e. Henoy tsara aloha e. Ireo mpamboly izay manan-kavana, manan-kavana miaramila, miaramila omena vary, vary nafarana avy any an-dafy, dia iza no hividy ny an-janabavy? Ny vidiny an-dranabavy? Vidin'ilay valiny. Hay ve. Ka izy ilay manao vary ery amin'ilay arabe vaovao. Satria ranabavy namboly vary. Henoy tsara fa izy Ao no fa toa mihaino e. tsara e. Vary nafarana avy any an-dafy dia iza no vidiny an-dranabavy? Ranabavy namboly vary, vary natapy amin'ny arabe, arabe tsy arabe misy tomobile, tomobile tsy arabe, tsy arabe fa mirimorimo, mirimorimo dia arrêté, arrêté an'ny miaramila. Verina miaramila ihany. Zareo zao manana andraikitra be. Hay, feko fe tsy matinao loha mihitsy izy. Ah, dia avy eo dia hoe miaramila avy nihinam-bary. Le Vary navaran'ny fanjakana, fanjakana mamoaka basy, basy lava amin'ny miaramila. Azonao Azonao ve tsara zany? Cyril a. Any, za zao na le bandy mpamehy an'le zavatra tsara tsy hita na le an'le izy satria le tao ambany tatezana le lazan'izany le izy dia zao za dia mampiomana anareo amin'ny faritra andrefana rehetra iny a. Fa hanezo be moa re mihitsy. Asan'izany. Ah, fa hitantara vaovao kely aho, kely fotsiny an. Teo Andranotampahana misy embouteillage be, embouteillage be. Fa hainareo no nahatonga an'ilay izy? Nisy sokatra tsaboina teny am-pita. Eh, dia ilay izy miampita tsy maintsy hajaina izy an. Fa tsy afaka Dia tsy maintsy ela be, ela amin'izay eo. Fa izy koa mitarika anaka. Mitarika anaka izy. Firy ny Telo. Dia tafapita ilay izy. Ny anankiray tavela tery ampita. Ny roa no tafapita niaraka ny reniny. Miverina ilay reniny haka an'ilay iray. Tezitra mafy ilay ramatoa. Ilay ramatoa tondra tomobile. Tomobile miaramila. Zava-miaina. Andraso aloha e. Ah, dia izao vaovao farany aloha izany an, hoe ny antsonjo ambony rehetra tery Andranomahery ilay ery akaikina ambadika Andavamamba izany an, dia ho angonina ao amin'ny piscine olympique an'Ampefiloha daholo. Zay an! Ka satria tsinona tsy ny olona ihany nge zany tsaboina de mangataka ihany koa zareo mpiompy zany hoe aleo ny ganagana rehetra koa zany amle tsy mahita lalana ery amin'ny ilany ery akaikin'Antotapenaka mboaka ao an'le piscine de mba misy hoe ganagana ambony an! De tsonjo ambany de iza miampina anjeo? Iza miampina anjeo? Miaramila milanja basy. Miaramila foana. Zay, de rahampitso tsika tadidio tsara na rafakampitso rehefa mba afaka miverina eto aho an, de omena anareo ny hevitra de nareo mba Tsy manitatra aloha hoe tonga de tsy mody intsony e. ny ao Tena hoe am-bilia tsy lany an, tafaverina. ny ao am-bilany taranaka. Inona? Takarina. Henoy tsara, ny ao am-bilia tsy lany an, ny ao am-bilany taranaka. Eritrereto tsara de ataonareo amin'ny manaraka zay, zay zany mbo foristanareo fa nareo koa ohatran'ny miheno fotsiny. Tapitra letsy e, ohatry mpanjakan'ny akama. Ny akamana maramila. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper point totalenergie point com. Ndao ary tsika. Alefaso. Ie. Ah, miarahaba antsika Ah, rehetra. na dia ataontsika hoe Dimy ao amby anatin'ny roapolo mavesabesatra. janoary, Miarahaba antsika rehetra. iray volana sahady Andro. i Jesoa. Dia faly miarahaba anareo hatrany izahay. Salama aby tompoko, miarahaba Salama e. antsika namana rehetra mpiara-miasa, miarahaba anareo ihany koa namana izay mpiheno an'ity fandaharana ity izay azo lazaina fa talata mavesabesatra ihany satria ao anatin'ny fahavoazana ara-boajanahary isika io ary dia mbola manetsetra amin'izany, mijery ny fahavoazana, mijery ny hialana amin'izany fahavoazana izany. Efa somary lavalava ihany moa ny resaka nanaovanareo azy teto omaly. Mino aho fa angamba tsy tena hiala lavitra amin'izay loatra isika ity androany ity satria tena mbola ao anatin'ny fijerena ny hoe ahoana ny fomba hialana amin'izy ity sy ahoana ny zavatra niseho marina tany amintsika rehetra rehetra tany. Raha tsy hiresaka afa-tsy ilay firotsahan'ny tany tetsy Ankadifotsy fotsiny ary tsika, izay nikorotsahana tomobile be dia be. Raha tsy Mbola hiresaka tena hitako ilay géographie an'ilay izy eo akaikin'ny birao an'ny Jirama ankavia. Za zao mieritreritra mihitsy fa eo ampitan'ny Accor. Sa aty ankavanana? Ampitan'iza? Accor. Accor? Accor le Accor, Accor-n'ny, Accor-ndry BPM taloha e. ISCAM dia misy antsana eto amin'ny ilany ato, dia misy taxi, misy tômôbila be dia be mijanojanona eo amin'ny sisiny eo, dia za mino fa le mur de Ah, fa soutènement le, ao. le, le, le resahan'ilay olona tsy inona hoe Ankadifotsy Ambodivona. Zay ny eritreretako azy io any amin'ny Eo ilany ambony ankavanan'ny kelin'ny arabe. Jirama hono e. Ah, Jirama zany ny ao eritreretako azy io sisy. any ankavanan'ny araben'ny klinika. Ny klinika mivoaka any Ambodivona. Dia amin'ny ankavanan'iny lalana iny aty amin'ny ry restaurant Ankadifotsy Triangle be anay felatanana Ambadiana anie zany e. taloha. Ankadifotsy be Ankadifotsy felatanana be ny anarana zany. felatanana Ie. teny akaikin'ny Shell. Fa rehefa mandrosondroso ery izy a, dia mivoaka any amin'ny Soamiafara taloha na Soloporia. Tena akaikin'ny Dia Relais kely Ba be hatrany. angambany. Any. Any. Eny e, zay mba mahafantatra mba, eny e, za moa zany tsinona raha ohatra ka, tsy haiko Bandekama raha nandalo tany. Fa le izy zany sady mampahotsahotsa no mampieritreritra be no manahirana ny Tena mieritreritra azy mampieritreritra satria be zay mihitsy ny tena izy. le rehefa nodinihako le izy mety tsy avy amin'le béton ihany finalement fa misy tany be mihotsaka mavesatra rehefa vonton'ny rano avy any de manosika fa tsy afaka mitana an'iny a na décomposition na simenitra amin'izay ankehitriny Fa moa mety zany. azo eritreretina ihany koa mantsy hoe tena vonto lay tany ao anaty tany ao, vonton-drano. De Any ka tsy maintsy mavesatra ao de mitady tsy toerana tsy hivoahana. voasakan'le dame intsony le izy De de lay zakany le Le batterie dame le moa mur sa de la dame? de soutènement, zakany le batterie. le mur de soutènement ihany moa zany, soutènement izy io tompoko Soutènement. fa tsy soutiènement. Mur de soutènement zay antsoina hoe batterie, mitovy ny batterie de mitovy amin'ny hoe pile Zay ary ihany ty a. voafazon'le Ho anareo téléphone. zay Tena tsisy. manontany hoe inona no mahasamihafa ny batterie sy ny pile, mitovy ireo fa ny ray ohatran'ny ampiasain'ny anglo-saxon loatra kokoa ny batterie Vatoaratra. fa ny pile no ampiasain'ny frantsay kokoa fa zavatra ray ihany ireo, zavatra mifanaingitaingina, empilé, zavatra mifanaingitaingina, mifampitaingitaingina no atao hoe batterie na mur de soutènement na pile. Raha ohatra ka le vatoaratra ity zavatra mifanaingitaingina mantsy ny anamboarana pile. Zavatra misy charbon de misy zavatra, de misy charbon de misy zavatra mifanaingitaingina eo. Ny pile moa rehefa natao ampiasaina amin'ny lampe de poche izy de lasa hoe puissance internationale pour la lumière et de l'énergie. Lasa nalavaina ohatran'izay le izy. Ka io zavatra io de mampieritreritra hoe ny tany rehetra izay misy an'ireny mur de soutènement ireny, tadidintsika tsara fa tamin'ny herinandro nisy mur de soutènement niotsaka taria tany andrefandrefana Antananarivo tany. De nisy mur de soutènement niotsaka, nisy olona anankitelo maty raha tsy diso a. Tery Ambohimanarina izy io sa tany Tany Ivato, Ivato. Ambatolampy tsy mahafo-, Ambatolampy Antehiroka. Antehiroka. Tany Ambatolampy Antehiroka tany. Nisy, de nisy anankiray koa tany Bemasoandro, ka le Bemasoandro tsy mazava amiko loatra hoe Bemasoandro hita sa Bemasoandro aiza. De nisy anankitelo ihany koa maty, telo lahy maty tao anatin'izay. Niotsahana tany ny tranon-dry zareo, niotsahana mur de soutènement, zay daholo ny zavatra miseho. Zay tokony mila mampitandrina antsika rehetrarehetra, ary omaly hariva de nampitandrina indray koa ny BNGRC. Satria dia mialà indray nareo eny amin'ny faritra avo, findray eny amin'ny faritra iva. Efa namoaka filazana mihitsy izy. Eny Fa tena ny tena daholo daholo zany. Ohatra mampiahiahy be ilay izy ny any Eny amin'ny faritra tena iva, tena asaina miakatra. daholo isika. Eny amin'ny faritra avo. Fa ho an'izay mahatadidy satria fahavaratra lasa ty tsaroana ny firesaka, efa nitranga mihitsy hoe ny any ambony midina eo ambany, de ny any ambany miakara eo ambony, de eo tena-tena ny daholo zany ny fanao fotoana. Ka ny eo Tena tsy tena-tena any ihany nefa zany ny tena teneko zany. grave, a. Hoe ny toerana avo ihany koa zany a, dia tokony ho tsindrin-daona ihany satria efa maro ny toerana tsy nampoizina no niotsaka de nanaraka any ny avy eny ambony. Ny mampalahelo ohatra zao, ohatra ny teny Ankadifotsy zany, le tsy manam-polo olo ambany satria tsy avy aminy, Nisy tsy maty avy koa le teo Ankadifotsy. tsy Nisy maty. tsy avy aminy mihitsy Fito le izy fa sa dia valo hoe maty teo. Ay, ay, ay. nentin'ny lanjany zany ny tany avy eny ambony a, miaraka amin'ny lanjan'le fiara, de zay hoe Ka ny tena mametraka fanontaniana ilay namana tena eo an-tampon'ny Andafy Avaratra. Hoe ahoana zany ny ataonay satria zahay ety amin'ny lapan'Andafy Avaratra, de hoy ny valin-teny tsotra nataoko hoe ny ao ambony ange ka tsy atahorana ho aiza e. Fa ny amin'ny kisilasila amin'ilay versant any no tena atahorana e. Zany hoe le eo antenatenan'ilay lazaina goty mihitsy no tena atahorana. Fa raha ohatra ka tena ho an-tampony ao ianao a, angamba tsy de misy zavatra atahorana hoe ho aiza loatra. Fa raha mihotsaka satria nolazaina fa ny ilany atsinanana, Tsy atahorana ny ato amin'ny foana faritra ihany anie zany Ah? le Ahin, ny ato amin'ny ilany atsinanana satria ny faritra izay mitsingevaeva no mety ho lasan'ny rano. Ny lasa mitsingevaeva moa zany hoe tsisy zavatra mitazona azy avy ato ambaniny. Zany hoe ireny amin'iny kisilasila iny. Ankilahila moa ny fiteny azy amin'ny teny betsileo fa za fantako izy ny fomba fitenenana azy aty amin'ny teny merina aty. Fa amin'iny hilahila, ankilahila iny, ankilahila andrefana sy ny ankilahila atsinanana. Ny atsinanana moa zany de ity mahazo an'ny Fahalerivo Ambanidia e, misy Andafy Avaratra amin'ny atao atsinanana, misy Manjakamiadana atao atsinanana, fokontany ireo a. Fokontany Manjakamiadana, fokontany Andafy Avaratra. De toy izany ihany koa ny atao ambonina Ampamarinana, atao amin'ny ankilahila andrefana. De mila mitandrina daholo ireo rehetrarehetra ireo, ary ireo kokoa le tena nitenenin'ny BNGRC, mialà ianareo fa atahorana sao de hisy vato hianjera ndray koa. Ka ny mianjera, ny avy eo amin'ny kisilasila no mianjera fa tsy ny avy eo an-tampony eo. Ny avy eo an-tampony tsy ho aiza tsy ho aiza mihitsy. Noho izany tsy de tena misy atahorana loatra raha ohatra ka eny an-tampony ianao. Raha tsy amin'ny toerana mikisilasila, de izay no nahatonga ny hoe midina amin'ny faritra iva ianareo. Fa eo indray aloha, sarotra amin'ny olombelona foana, io aloha de tsy hifanomezan-tsiny e, sarotra amin'ny olombelona foana ny hiala amin'ny tranony. Efa teto Na de Razambe anay mipetraka, efa teto ry Anna no mipetraka. Zany eo ihany fa ato daholo ny télé-anay sy ny volanay sy ny tranonay sy ny fandrinanay sy ny lambanay sy ny Matahotra ny Be dia be. halabotra izy Matahotra ny avy eo halatra koa ny olona ka. rehefa lasa. Efa nanao fanambarana moa ny BNGRC hoe ho avy ny miaramila hiambina an-tanànanareo fa aza manahy ianareo a. Fa mino aho fa tsy hahatoky an'izany mihitsy ny olona aloha. Tsy mahatoky aloha. Satria tsy omen-tsiny ho an'ny karazan'olona ohatran'izany satria hafa ihany ny zavatra eritreretiny hoe aleo zara angaha miara-miaty amin'ny fananako ato, miara-miaty amin'ny taux. Tony any tô, miara-miata amin'ny tô. Tô. Fa- Tsy miala amin'ny tô. Za tsy miala amin'ny tô. Fa ireny rehetrarehetra ireny a, dia azoko lazaina hoe tsy ifanomezan-tsiny satria ny olona any ambany koa anie ka mitaintaina ihany koa hoe miakara nareo faritra hafa fa hiakatra koa ity rano ity e. Telo karazana izy izao. Eny amin'ny toerana efa tena ambany izany no misy azy dia tonga ny rano aloha izany a, le bandy akamako etsy le ataoko ohatry ny zandriko mihitsy ny fitondrako azy moa izany ery anka- Ambodirano izy mipetraka, lasa ny rano ny tranony. Dia ny zavatra noteneniny teo ozy izy ohatry ny hoe va koa ny barazy dia le ery moa izany ohatry ny Cyril iny koa. Ka tsy haiko hoe ho- satria omaly le izy dia le niakatra iny angamba le izy fa tsy tena hoe nisy vaky barazy dia tsy hita tampoka sy anona fa le le mbola le samy variana samy variana dia hatramin'le trano lasa. Rehefa mahita ny sarin'le ery akaikin'ny tetezana Ampitatafika, grave mahita an'le tafontrano. Ny tena grave be koa zany ny gabone lavaka rehetra tena rehefa tonga ny rano zany dia le le diko bolongany dika efa nitehirizina be tao a lasa daholo koa le izy moa zany a fa efa reny zao efa any Zezika. Fenoarivo reny efa any tonga efa lavitra be Ary izy io rehefa mibosesika Ary efa be- sakafo trondro izy io zany rehefa any a tsisy ahiany am'zany aloha zany fa zay hohanina Io moa zany aloha na rano na Zany ka, olona no mibosesika. anisan'ny sakafo tiany trondro reny dia miteraka loza foana satria matavy be reny. eny koa zao omaly a, protéine nisy be. fibosesehana be zay tsy izy mihitsy koa tany Kapan'ny Cameroun renivohitra. tany olona valo no maty nibosesika tamin'ilay baolina Cameroun sy Comores omaly hariva. Olona valo no maty nibosesika teo amin'ilay kianja anankiray ilay Barea an-dry zareo. Roa sy iray moa iny? Tsy, ny valin'ny fanadinana tsy fantatro a, na firy na firy a. Fa izay no mahatonga anah Misy safidy an'ity hira ity a. Mba alefantsika any ambadimbadika any namana le mec mpanjaka ny hira izay nosafidiana izao maraina izao. Ho ahy aty homba, handeha ho aiza tsika ity? Hoaia ty hombagne, fiainagna eo fa miharaty e. Manao sandaty re le mahazo tsy, manao raty re moafaraty zay. Kaya. Nampanarivo tonaha, ialognagne. Nampanarivo ty ndaty. Nampanarivo ty ndaty ialognany. Raha mpanankarena ny olona ialonana. Raha mahantra, raha mahantra ty ndaty le tondrogny sogny, tondrona molotra raha vao mahantra. Hoay aty ambany. Eh, isaorantsika ny namana teknisiana. Alefa samy mivadibadika any foana, ataovy ambanimbany le izy a. Mba ho henohenontsika, mba ho any ho any an-tsaina any, hoay aty ambany, le avy any ambony lazaina fa midina aty ambany, le avy any ambany Joselito tena iny. miakara any ambony. Hiran'i Koike Joselito, zanak'i Josiane. Josiane tao amin'ny tarika Vetsonandroy. Misy hiran'ny tarika Vetsonandroy be dia be izay tena mbola tokony hampatsiahivina, indrindra anisan'izany le hoe andeha bazary, izay hiantsena. Tsy tena be dia be ny olona tsy mahafantatra an'ilay izy, fa izay hira izay hira miresaka olona mandeha Oay ary arakembany mandeha malaky hivily sa hivarotse madamana ohatrino ty kapoake drala raika avao. Betsaka ny tsy mahay an'izany hira izany. Betsaka. Fa dia hira tany disque 45 tours hiran'ny Vetsonandroy. Mbola be dia be ny hiran'ny tarika Vetsonandroy a. Ny an'iny tena malaza Resahantsika fa manaraka. satria eny tsy tantiko Eh, ka satria ireny mantsy nataon'ny anatika. Koike taty afara. Eh. Nataon'i Joselito ireny taty afara fa izany hira tena Mba teo lasa izany hainay. tsy nataony. Zay le hira zay Zay- le hoe inona moa inona moa le Ampanarivo Lampagnarivo ty ndaty ialognane. Ny anao lalonam-be. Rampagnarivo ty ndaty ialognana. Ialonana. Zany hoe ialonana. Na mahantra ty ndaty tondrogne sogne. Rehefa mahantra le olona tondrona molotra. Oay aty ka ho aiza le andehanana? Ny avy any ambony eny asaina midina, ny avy any ambany eny asaina miakatra. Ka ho ay aty omba. Zany hoe manahirana amin'ity zavatra miseho eto amintsika amin'izao fotoana izao ity aloha zany zao a, ny fepetra ho raisin'ny olona vatatenan'olona tsirairay avy amin'ny resaka asa, amin'ny resaka fianarana, amin'ny resaka fitsaboan-tena, amin'ny resaka fiainana andavanandro, ny fitadiavana, inona le ho ataony? Satria ohatran'ny mikorotana be ny mpiasa any am-piasana aloha zao miteny mihitsy hoe ahoana moa zany zay fa zay te haka permission fa ny tranonay hiakarany rano. Ahoana moa zany zao? Inona ny zavatra soratana amin'izany zao? Permission na inona? Permission na inona zany? Affaire personnelle, affaire familiale. Familiale, Inona angamba. tena zao? Dia tonga dia hoe, ah, karakarao aloha ny vatana, karakarao ny fahasalamana indrindra indrindra satria be dia be koa ny marary a. Ary ireto olona traboina angonina amina toerana teritery ireto a, mampieritreri-dratsy daholo ireto. Ahoana ny fifindran'ny aretina amin'ny zavatra ohatran'ireny? Omaly hariva zao nandalo teo Mahamasina teo aho, mahita olona be dia be miditra ao, tsy fantatro hoe olona Tsapany avy aiza hoe- ireny. hoe- Zay mijery télé fa tena henjana tsapany hoe hoe olona lasa izany. voatsindrin'ny ahiahy sy ny fahasahiranana amin'ny resaka voina mitranga noho ny orana ny aretina, tsy hoe adino akory. Fa rehefa tena dinihana omaly no tantara izay nahita tany fa mikohakohaka daholo ny olona anaty gymnase. Misy ihany koa moa izany ny fanamarihana omena ao anatin'ny hoe hierina indray ny taona aloha fa itsika tokony manao grand chantier mihitsy tena mandinika. Io moa izany ny olana amin'ny resaka ankehitriny mantsy anie tsy izany andeha hibata vato moellon hoe andao ity atao ery e, satria kely izay raha miohatra amin'ny tokony ho atao amin'ny hoe grand chantier. Ny zavatra tsapa aloha dia ny ady vava sy ny fanasana vangy misy fa ny asa atao tsara foana rehefa vita le izy efa mety zany zay manao ange manao foana e io io tsy manakana n'inon'inona akory fa za anko raha ohatra hitantara zao dia misy ny zavatra ao anatin'ny facebook a fa misy ny zavatra resahana eny an-dalana eny a ny eo amin'ny fahatapahan'ny rano ohatra zao teny amin'ny faritra Talatamaty iny sy ny any an-kafa zay mety tapaka comprendre mihitsy ny olona hoe tena tsentsina ny fantsona any noho ny fiakaran'ny rano dia mety misy mihotsaka any dia mety ho tapaka ny tuyau sy ohatr'izany dia miaritra ny olona tsy olana iny ka Dia raha manana iny hoe rehefa miezaka tsara ry zareo fa saingy izao ny eo tsy vita ny eo tonga ny tena olana mitranga amin'ilay izy. Dia izay zavatra izay izany ny ametrahana fanontaniana hoe ahoana ny fepetra ara-pahasalamantsika amin'izao? Satria nahoana? Satria rehefa tena dinihana any amin'ny toeran-kafa dia efa miroso mankany amin'ny asa andavanandro ny olona fa tsika aloha mbola miatrika ny tondra-drano sy ny fihotsahana sy ny sisa aloha tsika. Izany hoe, izany hoe Efa fantatra isan-taona fa rehefa ao anatin'io 3 volana io izay iadivan-kevitra ankehitriny hoe vakansy e, mianatra sy ny sisa io, dia miatrika ny zavatra efa ampoizina tsy ampoizina tsika. Ny ampoizina tsy ampoizina io an, za zany rehefa miresaka eto ohatra hoe misy an'le olona miteny momba ny fiainana andavanandro sy ny sisa sy ny, eh, ny toe-tsaina sy ny sisa e. Amin'ny ankapobeny dia isika mianakavy miresaka an'ity zavatra mitranga ankehitriny ity, misy bandy anankiray izao tato a, baolina an'i Cameroun sy Comores no resahako dia resahan'i lery hoe ny Dragotte dia tonga dia baolina fotsiny, fa angaha dia tsy mba misy fitsetserana miaraka amin'ny traboina, nohaniko lery teo ambany fa afaka 2 minitra nitsoahan'i lery ilay anazy, dia izao no teneniko hoe elah aza miteny ohatran'io fa ataovy izay tandrify an'lah, za aza tenenina amin'io fa za rehefa mampiditra olona telephone eto manome info momba ny traboina sy ny sisa dia hoy Mamoaka sary. hoy aho mantsy an'ilay olona tsy hiteny mihitsy aho hoe tsika hoe tokony hiova toe-tsaina, tsia, fa zao, efa samy mahalala ny ataony, zay te hiova toe-tsaina miovà, zay tsy te hiova rangaha mijanona eo a, mahita fahasambarana amin'ny haratsian-tsainy laisany raha ohatra ka zay le toetrany laisany, za zany lasa miteny an'izany ankehitriny satria nahoana, fotsy rora fotsiny indraindray kosa aloha e, de manjary mifanjinja ny manao sy ny tsy manao amin'ny ankapobeny satria lasa resim-bava ny asa indraindray. Indraindray. Anisa- De ohatran'ny dama ty poziko teo, manjary resim-bava ny asa Indraindray. Manome fanazavana ny namana eny Ambodivona eny, namana mpaka sary, hoe tena eo akaikin-dry zareo ilay toerana misy an'io zavatra nihotsaka io. Aiza ho aiza moa ilay toerana? Izy aloha tsy voalazany hoe aiza ho aiza Satria eny hoe Ambodivona fa Ankadifotsy Ambodivona. raha Rancard ny ilay nisy niteny fanamarihana omaly nataony iny. dia tsy ampy compactage ilay toerana nihotsaka io satria lasa nitsofohan'ny rano any anatin'ilay tany nototofana. 2 volana hono izy io dia vita. tamin'ny fotoana nanamboarana azy izay tsy tokony ho ampy mihitsy raha izay volana Io- io nanaovana azy aloha, eo le Dia resaka lasa ohatry- nitsofoka any anatin'le tany any le rano Ie. nanosika. Io le resaka resahantsika malagasy, indrindra ohatra hoe miresaka amin'Ambatovy tsika dia fantatritsika fa ny asa majinika mila traikefa indraindray dia iantsoana olona izay te hanao azy, tsotra kely ny resaka, na manao pavé, manao arabe, na manao resaka asa béton, misy trano nihotsaka tery Ivato tery, dia misy chef de chantier, dia misy ny contrat azo, dia rehefa avy eo vidiana ny ciment, vidiana daholo ny matériaux rehetrarehetra, dia eo elaisany. Any ny olana. Ny atao hoe expertise eo am-panaovana zavatra no tena olana satria fantatritsika ny zavatra nirodana nisy béton rehetra, le tery Ivato eo akaikin'ny gastro eo tadidiko mihitsy nahafaty olona, dia mangalatra ny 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 asa dia lasa tsy vita tsara. Satria nahoana? Ny za zao mahita ny terrassement atao a, raha vao tany mikisilasila ka totofana dia olana io amin'ilay compactage zay. Fa raha tany mikisilasila ka angadiana dia efa mafy ny ery ambany zany a, hafahafa kokoa ny asa. Fa mila expert foana, indrindra fa asa en ville io. Za tsy mitodika any amin'iza n'iza, fa ny resaka construction, ny plan nomena nahazoana ny autorisation, ny resaka réception technique raha ohatra ka asa lehibe misy orinasa ilay izy, ary ny fitsikilovana ara-teknika ny trano anankiray rehefa vita. Tsy maintsy manenjikenjika kely aho hiteny an'ity aloha. Tsy maintsy manenjikenjika aho hiteny an'ity satria ho tonga ny dokambarotra rehefa avy eo. Misy zavatra tena tsy mampieritreritra, mahatonga ny eritreritra hoe tena inona ny zavatra miseho marina eto amin'ity tany ity amin'izao fotoana izao, indrindra fa eto Madagasikara. Any Toliara, amin'izao fotoana izao, antso an-tariby voaray vao izao vao izao dia izao, tsisy orana any na ny kely ary, na piti-drora aza tsy misy any Toliara amin'izao fotoana izao. Ary ny hafanana dia tsy mbola nisy ohatr'izany, 42 degrés à l'ombre omaly. 42 degrés à l'ombre omaly ary misy tsy miasa mihitsy ny aza ny olona sasany ary any amin'ny toerana sasany dia misy 45 degrés mihitsy zany rehefa mivoaka ny trano zany noho izany hoe zavatra tena mampieritreritra zany hoe nankaiza le orana io zany ary ahoana ty hafanana be ao Toliara mino aho fa tsy ao Toliara rery io a fa any Toliara sy any amin'ny manodidididina azy any inona ty zavatra miseho ty a Ah, ho an'le bandy akamako iny, a. 42 degrés à l'ombre omaly Dia ho tantaraina rehefa avy eo satria mbola misy 2 minitra Dia kely be dia be ny hanomezana olona manao prochainement, malaise a. amin'izany, amin'ny resaka fahasalamana zany, tena misy miditra hopitaly mihitsy. Ny resaka fitserana sy fanampiana ny olona tsy voatery mitondra caméra, tsy voatery mitondra radio. Zay a. Ho anao le Toy no namako manana le ny niresaka Toliara. tamiko tato tamin'ny resaka anatin'ny communication baolina ko nidiranao amin'ny resaka traboina. Ny olona ny olona be dia be ny olona manampy traboina tsy mila mitondra caméra selfie sy ny sisa tsy olana izay. Faharoa, ho tantaraiko eto ny zavatra nahazo ny ekipan'i Comores omaly izay resy 2-1 teo anatrehan'i Cameroun aloha. Tiako Cameroun fa nampalahelo ahy ny zava-nitranga nandritra ny tontolo andro omaly sy afakomaly momba an'ity CAN ity eo amin'io resaka Covid, resaka Comores, Comores no tena tratra voalohany aloha sy ny changement de règlement nataon'ny CAF izay mbola ho tantaraiko Na antsipiriany tiana na kely tsy avy eo tiana koa, fa mino aho fa tokony mibandekamy horesahana resaka koa ny kely an'ilay izy. fanonganam-panjakana tany Burkina Faso omaly. Naongana Ay, ny filoha izy Nefa no le roa Rafael tafakatra Gerson kara. manontany hoe aiza ry Larissa le Oh. misy misy an'le mihotsaka anjanahary any tena tsy fantatro. Anjanahary de zaina tena tsy fantatro satria Misy zay de mihotsaka za koa tany? misy Satria na mihotsaka resaka hono. parking ara zao Fa ny raha ohatra dona hoe meny le misy parking manana Musa mandrakizay a. fanazavana de de afaka miteny afaka Alika zany miteny na faritra hatrany. avo na faritra iva ohatra misy zavatra mihotsakotsoka zany daholo. Monsieur et madame. Tsy haiko hoe de zaina Monsieur zao azy tena tsy madame, fantatro mihitsy fa tena azafady. Hein? Monsieur madame mihotsaka On ont un là-bas. fils. Monsieur et madame on là-bas ont un fils. Et là, Ah. Yves. Ils vont là-bas. Ah, de ny carburant koa hono tena tsisy mihitsiny. Tena tsisy ve sa andraso aloha tsika hanao marimaritra kely eo am-pitenenana. Ohatran'ny teny hoe mbola Satria ampy raha le izy vao mihaino omaly ny ko. rivotra kosa aloha efa nijery station omaly nitety station telo efatra milamina. Zay kosa aloha zany za Kiki zany a. Raozy, mba tokony jeren'ny tompon'andraikitra haingana fa tsy misy ny carburant zay aleha nefa izy miteny fa ampy 15 Ah, andro. eo Zay aloha le teny Zay zao kosa e, marimaritra mbola zay. ampy 15 andro le izy. Satria lasa isy iray kilometatra indray ny- Fa omaly ny- filaharana zany teny amin'ny station zany. e. Tsy haiko raha gotra raha nahita. Za nahazo Tsy misy ozy izy izy efa miteny ato hoe tsy misy a. Tamin'ny Iza Tsy tsy misy. iza Izy miteny zao tsy niteny hoe tsy nisy Izy ho any niteny hoe tsy Iza? misy Kiki Raoelson. Ay, Kiki Raoelson nge Eh, zany. Kiki Ay, eny. ve anka nefa tsisy le izy a. Tsy misy ozy izy le izy a nefa De ny filaharana tompon'andraikitra miteny hoe lasantsy. mbola Ah. ampy a 15 Ay, andro. Mbola ampy 15 andro ny Zao stokana a, misy lasantsy a. psychose Mbola kely ampy io aloha a. kely. Zay ezahantsika ny mba Lera no hanampy. tsy ampy ny mba dokam-barotra no ampy. Hé, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi B camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny faritra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, Bein Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a. Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoho lahim-bohitra fa crevette koa no tena masaka. Pince be. Na crevette na legioma samy en forme tsara ka. Ary misy akisana ry ianao fa tsy ombisono ny toerana. Tsy le zay koa angamba te style. Plan nouille matsiro salona ihany ho any tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na legioma, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salona rehefa noana e. Na ny vidiny koa aza poince be. Nouille matsiro. Wow! Aigle d'or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 2300 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'or, gasy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny page Facebook sy Instagram Aigle d'or Madagascar. Salut, joyeux anniversaire. Kay, mandimandina sy malamalama ery anie tarehan'ny lasany e. Rasoir Bic ihany aky no ampiasaiko a. Sady maranitra tsara no maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, Efa misy rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e! Isan'andro. Fotoana izao hijerena anao Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Koba Fenosoa manolotra ora ho anao. Koba Fenosoa, ilay hery ilainao. Amin'ny valo ora eto Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ amin'ity talata faha 25 ny volana janoary 2022 ity. Hatramin'ny omaly hariva, araka ny isa navoakan'ny teo anivon'ny BNGRC, dia mahatratra 35 no namoy ny ainy vokatry ny loza voajanahary nateraky ny oram-be mikija sy ny andro ratsy nandalo teto Madagasikara sy ny faritra maro. Amin'ireo 35 namoy ny aina ireo dia saika mbola eto Antananarivo sy ny manodidina no be indrindra satria dia mahatratra 26 no isan'ireo namoy ainy tamin'izany ary manodidina ny 2600 ireo traboina manerana ny faritra maro eto Madagasikara ka mbola ny 350 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa. Mahakasika hatrany izay loza voajanahary izay, efa saika lasa faritra mena avokoa ny ankamaroan'ireo faritra iva manerana ny faritra eto Analamanga sy ny manodidina, no isan'izany ireny manamorona ny ranon'i Kopa sy ny manamorona ny reniranon'i Sisaony ireny. Torak'izany ihany koa ireo ety amin'ny ambanin'ny toerana misy ny vatobe an'ny faritra ambony iny izay nanaovana antso avo ny hialan'izy ireo. Fa eny amin'ny Ampitatafika eny dia efa tafakatra ho 500 mahery ihany koa no isan'ireo tra-boina amin'izao fotoana izao, araka ny isa nomen'ny filohan'ny fokontany teny amin'iny faritry Ampitatafika iny omaly raha tafaresaka taminay. Zaraina amina toerana roa ireo tra-boina eny anivon'izany toerana eny Ampitatafika izany. Ny isan'ny olana sedraina, hoy hatrany ity ramatoa filohan'ny fokontanin'Ampitatafika ity dia ny mbola tsy mety ialan'ireny olona eny amin'ireny toerana izay efa tena ahita ahitana fa mitera-doza ho azy ireo izany. Hijanona eo amin'izay resaka ampitatafika izay hatrany isika, tsy maintsy niditra an-tsehatra omaly ny ny zandarimaria teo anivon'ny G-six nanala ireny olona tsy mety miala eny amin'ny trano fonenany eny Ampitatafika ireny ka nandefa ireny vedette rapide ireny nanala ireny olona ireny sy nibata mihitsy an'ireny olona ireny tany an-tokantranony tany ka nentana napetraka any amin'ny toerana izay hiarovana ny ainy. Nanambara moa ny teo anivon'ny zandarimaria teny amin'ny faritra Ampitatafika iny fa hanao fisafoana matetika eny anivon'izany trano fonenan'izy ireo izany satria ny ankamaroan'ny olona dia nilaza fa vao miala ny tranon'izy ireo dia sahan'ireo jiolahy ihany koa ny mitondra lakana mibata ny entana ao an-tokantranon'izy ireo. Eo amin'ny resaka solika, tampoka filaharambe ny solika teto Antananarivo sy ny manodidina tamin'iny andron'ny omaly iny satria dia nandeha ny feo fa dia tsy hisy solika intsony eto Antananarivo vokatry ny fahatapahan'ny lalam-pirenena faharoa. Rehefa natao ny antso an-tariby niantsoana ny sekretera jeneralin'ny minisiteran'ny angovo sy ny ankoranafo dia nanambara izy fa mbola ampy tsara ho an'Antananarivo ny tahirin-tsolika ao amin'ny logistique pétrolier ary mbola maharitra 17 andro izany tahirin-tsolika izany. Eo amin'ireo vaovao samihafa kosa dia vary 100 gony ary voamaina miisa 16 gony, savony 10 baoritra no natolotry ny ministeran'ny Fitsarana ho an'ny BNGRC entina indrindra hanampiana ireo tra-boina izay misy maro be eto Analamanga sy ny manodidina izay voatsirambin'ny tanana natolotr'izy ireo tamin'iny andron'ny omaly iny. Fa mpitandro filaminana maro be no miantrana ery ambanin'Ampahamarinana ery sy eny an-tampon'ny rova rehetra eny manentana ny olona hiala amin'iny toerana iny nanomboka hatry ny omaly hariva. Nanambara ny teo anivon'ny BNGRC fa efa faritra mena tanteraka ary misy vato be ahiana hirodana amin'izany faritra izany ka izay no antony nanaovana antso avo ny hialan'ireo olona maika amin'ireny faritra ireny. pejin'ny fitanterana, tsy maintsy niroso tamin'ilay atao hoe fanovan-dalana na déviation ny nanomboka anio maraina tamin'ny enina ny tao amin'iny faritr'i Moramanga iny eo amin'ny PK 108 miampy 600 no misy an'izany familian-dalana izany na ny déviation izay efa azo nampiasaina nanomboka tamin'ny enina ora maraina teo izahay ahafahana mifamezivezy amin'iny lalam-pirenena faharoa izay efa nikatso nandritry ny roa andro iny. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena no hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tafakatra hiatrika ny ampahefa-dalana izany ny ekipan'i Cameroun rehefa nandresy tamin'ny isa roa noho iray an'i Comores, torak'izany ihany koa i Gambie rehefa nandresy tamin'ny isa iray noho aotra an'i Guinée tany amin'ny Can 2021 izay tontosaina amin'ity taona 2022 ity atao any Cameroun. Angasahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Manasa antsika rehetra hatrany anjohy tsy tapaka ny fandaharana rivotra ary mirary tontolo andro mahafinaritra eo ambany fitahian'Andriamanitra. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Tsy samy mandeha samy mitady iny ary izy efa voaresaka eny tamin'ny ankapobeny. Meo fotsiny ny top de lasa zao. Toy mba vao kely fotsiny. Fanampy. Ah, fa ny aloha vao tsikaritro teo aloha zany hoe eo amin'ny resaka eo ministère amin'ny fitsarana dia ohatry misy ohatry misy fintsa zany. Ministère amin'ny fitsarana dia mamerina ny Mahafinaritra anah rangahy nareo. Hatramin'ilay mec koa reveko. Zany hoe bandy akama ty zany tsy maintsy ataon'ny olona hoe miainga aloha rehefa kelikely. Raha mahakasika aloha zany efa mandeha daholo zany rehetra rehetra zany fa dia satria Misy mangataka tantaraina kely fotsiny bandy akama dia hamafisiny bandy akama ilay zavatra nahazo ny ekipan'i Comores tamin'ny omaly. Izany hoe ny CAN zany rehefa tena dinihana aloha hatrany am-boalohany ka hatramin'izao dia video gaga aloha misy betsaka. Ny zavatra Izy moa zany nampalahelo Comores sy tamin'ilay resaka Cameroun samy Cameroun, CMR daholo. Ilay zavatra nampalahelo tamin'ilay tany Cameroun omaly, ny nampalahelo anankiray aloha izany dia ilay olona maty satria ny zavatra nataon-dry zareo Camerounais tao anatin'ny andro andro maromaro dia nisy fanapahan-kevitra niaraha-nidinika tamin'ny CAF hoe ohatran'ny tsy dia tena betsaka izany mpijery izany ka dia andeo atao grobaka. Ny famarotana ny billet efa nandeha tany aloha dia izay nahazo billet izany aloha efa afaka miditra fa rehefa nanomboka ny baolina dia misy an'ilay ity ilay hoe sokafy dia atao grobaka ity dia efa tsapantsika tsara tao anatin'ny troisième jour ny groupe fa rehefa manomboka ny baolina dia mihafeno ilay kianja Dia lasa feno olona be ilay izy rehefa avy eo. Fiomanana anefa misy zavatra samihafa, ny fampidirana am-bavahady rahateo koa misy blem. Mimenomenona koa ny olona efa nividy billet tany aloha izany dia fandaminana ny communication izay. Faharoa, tamin'ny omaly izany Cameroun nanao ilay baolina nihaona tamin'ny Comores dia lasa akisisika be, tsy fantatra izay nitranga tany moa izany fa izay aloha tsy tany. Dia nisy maty moa ilay izy izany. Ohatran'ireny raha ohatra ka hitarintsika fotsiny ny hoe fita- fijerena ny zava-misy taloha tamin'ny Kaizer Chiefs teny Mahamasina nanao baolina zay a, Kaizer Chiefs tetsy Mahamasina. Lasa misisisika tsisy fandaminana loatra dia lasa nisy maty tao Fa ny an-dry zareo anatin'ilay ny karatra dia efa amidy amin'ny super musique daholo koa nefany ve? Ah, efa namidy taloha zany fa vitsy ny vitsy satria somary lafo zany le vidin'le billet hijerena an'ity CAN ity. Izao moa efa miakatra ampahefa-dalana zany a, dia hisy fepetra ho raisin-dry zareo miaraka amin'ny CAF a. Ny olana kely amin'ny CAF izay alaheloko alaheloko dia iantsoako an'i Motsepe mihitsy rehefa avy eo, mahay miteny anglisy tsara aho. Nampalahelo ny nanaovana ny Comores satria rehefa natao daholo ny resaka procédure sy ny protocole Covid rehetra dia nisy voan'ny Covid izany ny Comoriana. Ilay voa io anie hatramin'ny nahazo an-dry Djokovic ireny ohatrohatran'izay daholo e. Fa tamin'ny omaly ny goal anankitelo izany efa voa dia ilay goal fahatelo négatif noho ny nanao test izany, tsy haiko ny maraina sa ny afak'omaly. Raha ny tokony ho izy izany eo am-pahitana ny atao hoe jurisprudence dia tokony avelan'ny lalao le bandy anankiray. Ny antony ao anatin'le fanaovana le test négatif, négatif izy izany ary misy bandy milalao eo ambonin'ny kianja nefa positif angamba afaka adiny iray. Izany hoe le le ahiahy ekeko fa le fanovana an'le règlement tamin'le telo andro lasa dimy andro lasa le bandy goal en Comore omaly ho an'izay nahita na ny anarany ara tsy tadidiko. Mala iza? Aladur. Baladur. Baladur. Ala ala aladur. Fa le rina amin'ny paoziny aloha, le ry mahafinaritra kely e. Fa dia tsy goal zany le goal fa goal nampanaovina entraînement tapitapoka teo a, fa roa no iray ny baolina rehefa avy eo a. De niady dia niady ary nanao Comores teo anatrehan'i Cameroun mba tsy hieritreretana hoe raha complet tsara zany ny Comoriana, resy teo le Cameroun. Ary tsika tokony maka Comores satria hatsiaka ireny. Ireny ny solontenantsika any, ireny mba Oceane Indiana-tsika. Efa nihintsana izy zany ka dia Gambie sy Cameroun zany an, ny amin'ny ampahefa-dalana Comores anie naka Barea tamin'ny Barea nanao nanao CAN e. Tena Zalahy manohana manohana Tsy- Barea tsy- mihitsy. tsy- tsy aritra kely fotsiny Ireny ange tsika e, be dia be ny Comoriana monina sy mipetraka eto amintsika eto e. Rahalahintsika ange ireny e, sa tsy anabavinareo koa? Ery Sao ve a- anabavina? Ka. Ty koa tsy te ho anabavina Comoriana koa ty. Ery Alasora ery misy an'ilay Indray FC mahita Comorien. Hein? FC Comorien. Hitanao amin'izany ary. Eh, Izay club ana Ary Comoriana. tamin'ny andronay a, ny izahay tao amin'ny ES Lettres, matoa izahay nibata ny amboaran'ny université-n'i Madagasikara. Université Madagasikara tamin'ny andronay fa tsy université an'Antananarivo a. Hein? Dia noho ry zareo Comoriana satria misy mpilalao amin'ny ekipa nasionalin'ny Comores a, défense-nay tamin'izany. Tamin'izany. Ka tamin'izany fotoana izany nge rehefa mandeha ny basket e, mandeha ny basket, vita ny basket eny anivon'ny anjerimanontolo eny tamin'ny fotoan'androny, tany amin'ny taona 90, 93 tany ity resaka ity, dia mifanao taim-bava rehefa handeha hody amin'izay ny ekipan'ny Comoriana hoe any amin'ny Jeux des Îles mihaona. Satria ny ankamaroan'ny basketteur-n'ny Comoriana dia saika nilalao teto Antananarivo avokoa sy Majunga, nisy ny Sebam tamin'ny fotoan'androny, nisy ny Serahan'i Mahajanga ho an'izay mahatadidy an'izany, saika Comoriana no pilier an'ireny club ireny tamin'izany fotoana izany. Teo amin'ny baolina kitra no tsy dia hita ry zareo nilalao teto Hitanay ireny teny Ankatso, Madagasikara. ireny mpilalaonay, Fa, ireny nibata ny amboaran'ny Université Madagascar tamin'izay tao amin'ny ES Lettres. Fa Satria ny zalahy misy eny anankiroa tao aminay a. Eny anivon'ny baolim-pokontany eny, feno mihitsy ry Abdelaziz sy ry Alagur milalao eny rehetrarehetra eny. Rehefa hoe roa no iray aloha le baolina omaly ry Bandekama a, nanao zany le Comores e. Fa tsy hoe tsy nanao akory le Co- le le Cameroun. Fa ao anatin'le hoe maha Cameroun an'i Cameroun ao an-tanànany zany io a, sy le mpijery sy le zava-nitranga tamin'ny omaly a, na ny mpijery ara misy ahiahy ihany rehefa natao zany ny ny interview rehetrarehetra sy ny sisa. Rehefa tena nenoina ny fitantarana zany tamin'ny resaka Gambie Guinée ihany koa a, dia nampanelo anahy i Kaba Kabé Diawara, le bandy glady be le entraîneur an'i Guinée Conakry, tsy hitan'le ery izay natao e, fa dia resy iray no tsy misy teo anatrehan'i Gambie. Ka le sazy mitatao an-dohany. Ny anarana Guinée Conakry ko. Ny anarana koa aloha dia sarotra tsy ho atao afrikana Tiako iny bandy, tiako iny bandy entraîneur an'i Guinée iny manko. Satria le ry a, nanontaniana izy tamin'ny vao premier match a, match voalohany, match faharoa, match fahatelo. Ah, Nampilaza ny filohan'ny Repoblika an-dry zareo Guinéana, Guinée Conakry fa Raha vao tsy mitondra coupe mody ianareo, alohan'ny lisany avokoa ny dépense rehetrarehetra nanomanana izay zavatra izay lasa pression ho an'ireo bandy ireo. Raha tsy Afrika koa izany. Ny Afrikana Ny Afrikana ihany no mahita izany. Ny Scandinave aloha tena ohatra tonga dia mahafantatra. Tadidiko ange Na- Général na- na Guéna nianatra ianao na tsy nianatra. Ah, zay mihitsy. Na nianatra ianao na tsy nianatra tsy maintsy vao maheno hoe Gambie, Guinée, zany tsy maintsy Afrika zany, Cameroun, Comores. Le izy ohatran'ny tsy mitovitovy anarana zay le ny contre tamin'ny baolina tamin'ny omaly e. Izany Zimbabwe, zany ve, zany tsy maintsy ho afrikana zany e, tsy ho scandinave mihitsy zany, tsy ho finlandais zany na ho zareo norvégiana ireny. Fa andao hiverenantsika le olana miseho eto amintsika eto ity e. Hamafisiko kely, hiverena kely ny fampahalalam-baovao teo. Indrindra fa ny resaka solika izay tokony hampitonena ny sain'ny olona fa ampy ny stock-na solika, ny tahirin-tsolika eto amintsika eto ampy 15 andro ka noho izany aza mikoropaka isika tompoko. Amin'ilay filaharana satria iny fikoropahantsika dia miteraka fikoropahana. E, itsika anie ohatra mieritreritra hoe ah aleo rangahy za mba andeha ho any fa za tsy hikoropaka eo. Fa ianao mikoropaka iny dia miteraka ny sain'ny olona hafa ihany koa hikoropaka rehefa avy eo hoe ary sao dia misy zavatra ihany tokoa matoa ny olona mandeha milahatra daholo e. Ka omaly dia niseho izay zavatra izay. Omaly dia niseho tokoa izay zavatra izay raha iny avy nanao Don't crap. fanadihadiana teny Ampitatafika iny izany ny tenako moa izany dia nahita an'ilay filaharambe tapoka amin'ny tobin-tsolika maro dia teo no nikoropaka nandeha ny fikoropahana hoe mba hamena ny laharana haingana dia haingana ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo ahafahana manamarika hoe angaha tena tsisy solika eto Antananarivo a! Namaly avy hatrany moa ny sekretera jeneraly fa ampy ny solika ho an'Antananarivo ary mbola maharitra hatramin'ny 17 andro tamin'iny andron'ny omaly iny. Aza adino nefa. 16 izany androany. Ah, 16 androany. Efa misokatra nefa ny lalam-pirenena faharoa nanomboka tamin'ny enina ora maraina teo noho izany. Fa mbola ny fiara madinika aloha no mandeha. Fiara madinika Za aloha zao- fa azo azo atao ny mandefa ny camion Za zao citerne afaka maka amin'ireo ohatra lalana ny ireo. tenako ary Bandekama. Afaka Zay aloha nanao ohatra plainte tenako a. tamin'ny lahady. Mitondra fiara aho a. Any e. Fa za tsy nandeha kiraparapaka nandeha ny anarany tsoriko fa ny lasantsy ao anatin'ny tomobilako farafahabetsany 20 alina. Nandalo amin'ilay station fotsiny ahako. Raha misy milahatra be izy tsy milahatra, raha tsisy milahatra eo za raha tsy maka. Zany hoe za zany maka manome toro hevitra ny olona ihany fa misy sasany manko ka zay miasa ka mena zao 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 zao. Henoy tsara aloha hoe mbola mba misy le izy fa tsy hoe misy marina akory. Avy eo ny tompon'andraikitra manamboatra ny lalana ihany. Azoko Fa manko ny io ao an-tsain'ilay psychose olona. io a, io psychose io a, fahazarana ihany kosa izy io e. Zao zao mantsy ny ao an-tsain'ilay olona Tsy. sasany amin'io a, hoe fantatro fa ampy 15 andro ny stock. E, eny hoe. Fa ilaharan'ireto olona ireto izy ary ry karana ry maka tonga de eran'ny pick-up-ny fenoiny bidon jaune anaky valo, zany hoe misy 20 litatra fois huit ao amba- ao an-damosin'ny pick-up-ny io. Hanao an'izay koa ty rangahy ty, itsy koa mitondra. Ho lany mialohan'ny 15 andro ty fa ndeha haka ihany aho. Zay anie le ao an-tsain'ny sasany amin'io. Zay, ialako tsiny aho, tsy manome tsiny an'ireny olona ireny foana. Na dia tonga aza ny miaramila, ny G6 Zany e, aloha dia mialà mitaiza azy. ianareo amin'ny tranonareo fa tena misy zavatra mety hanjo anareo eo. Tena aleoleo, zay rangahy tsy hiala teto a. Fa tena ny tranonay nge, porofo, Za aloha mahita ohatra hoe anankiray misy fotsiny no tenenina ao olona anaty vaovao io a. Hoe zahay raha vao miala eto ange, dia tonga indray ny jiolahy maka ny entana ato anatin'ny tranonay e. Ka ahoana azonareo antoka ve? Dia ny G6 miteny hoe azonay antoka. Fa ny G6 misy koa anie tsy azon'ilay olona antoka e. Fa misy Le izy zany, misy olona tsy fifampitokisana be misy olona mihitsy ny eto amintsika eto izao e. Nenaha zao ny fifampitaizana omeko ny ahy fa za tsy fataliste mihitsy. Ny tompon'andraikitra tokony mitaiza olona andeha ho eny dia miresaka mahafinaritra, mandresy lahatra, manazava, manome toky fa misy olona ihany koa ao an-damosinareo fa aza Tondra miahiahy. megaphone amin'izay ary général Elaka. Dia dia izay fa izay Efa zavatra omaly io. izay tsy Efa vita omaly io. vetivety izay, tsy vita moramora izay. Fa raha vao tsy mbola raisina le fanapahan-kevitra hoe mijery à long terme tsika dia tsy maintsy tapohana ohatran'io foana isika isaky ny misy zavatra mitranga. Nefa efa tapohany foana isika ary dia anankitelo ny daty efa mba nomeko ny ahy ao amin'ny momba ny doro tanety, amin'ny momba ny fahamaizan'ny zavatra misy sarobidy hoe rovarova reny e, ny trano efa vakoka sarobidy reny e, dia ny rano tahaka an'ity. Mifanome fotoana foana isika fa zao amin'ny fotoana tsy hitrangan'ilay zavatra moa mijoroa mafy dia mafy mihitsy miteny hoe andao atrehina avy hatrany ry rano ho avy amin'ny fitomboan'ny taom-baovao ry. Ny efa miala any, azafady, miala any sahady koa ilay cyclone manaraka. mihitsy ny Satria tena dia nakidy ary amin'ny ilany atsinanan'ny Ocean- Ocean Indiana efa misy mitranga, mbola tsy cyclone izy izao a, mbola tsy cyclone izy izao. Fa raha ny fahitana azy io, hoy ny météo, mety hivadika ho cyclone io afaka andro vitsivitsy. Mbola tsy amin'ity herinandro ity ary no teneniny fa mety amin'ny herinandro manaraka io. Fa mbola ho hita eo ny fizotrany satria misy tangoron-drahona be hifangaro amin'ilay tangoron-drahona kely ity eto no any eto izy izy ary ho tratrany io dia hitambatra hanome tangoron-drahona ngeza be. Aza donoina fa i Ana dia mbola atsy Afrika atsy a, mbola ao Ao Mozambika izy Mozambika izao izy, a. ary ahiana isam-potony. Ary ahiana isam-potony satria raha ny lalan'i Ana teo iny dia avy any atsimo ny anavaratra izy izay tsy fahita firy loatra. Tsy mbola nisy cyclone avy any atsimo nianavaratra izany. Noho izany, tsy ho faty ao avaratra ao io, fa tsy maintsy mianatsimo. Ny cyclone tompoko, ny rivodoza na ny dépression tropicale, mianatsimo foana ny lalany, ny zotrany. Ka ity anankiray ity matoa izy nianavaratra io, tsy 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 zotrany ara-boajanahary io, fa tsy maintsy nisy fifanosehana resaka paysage sy resaka relief sy resaka olombelona sy ohatran'izany no nahatonga azy somary nihazo an'iny, niditra tato Toamasina dia somary nihazo an'i avaratr'Antananarivo dia nihazo an'i Tsaratanàna dia nihazo an'i Boeny, avaratr'i Boeny, dia nivoaka nankany anaty ranomasina any, dia somary nianavaratra izay lalana izay an, somary mianavaratra kely, fa mahazo an'i Mozambika izy izao, midona amin'ny sisin-tanin'i Afrika izy, tsy maintsy hianatsimo indray izy io. Ary eto dia efa mampiomana an'i Toliara izay, enga anie mba hahazo rano ianareo Toliara fa enga anie mba tsy hisy rano be loatra ohatry ny taty Antananarivo taty an, fa mba amin'izany hafanana be aminareo any 42 degrés à l'ombre izany mba hidikidina kely satria canal Mozambique, canal de Mozambique ao akaikinareo eo. Fa ity cyclone anankiray ity tsy fantatra. I matoa moa zany mandeha amin'ny ordre alphabétique ilay anaran'izy io, Ana ilay teo, dia tsy maintsy be indray zany manaraka eo raha ohatra ka hisy io. Dia Bana indray ny ohatra zao na i Kana dia i Sana. Iverenana kely le hoe général Elaky nitondra mégaphone omaly iny somary natsikeky kely fotsiny zany le. Lasa ny anaran'ilay général iny ange hono lasa hoe général mialahy zao dia zao e. Mitabataba Mialahy ianareo zao dia zao. amin'ny mégaphone i jeneraly a. Dia indraindray tsy tadidy ilay zavatra teneniny dia miteny izy dia manontany an'ilay olona eo amin'ny ilany eo izy hoe ah inona tsara? Dia zay izy vao miverina miteny a. Tetsy ankilany a ny ben'ny tanàna ny Ela lainga fa za dia miteny hoe milahy nareo. Milanja an'ilay. Averina. Letsy. Tokony misy Zay bandy iray misy mahavoa- tompon'andraikitra an'io. Zay mahavoa jirama zay. Anareo mijery an'ilay mivantana amin'ny FB, za le teo iny, za. Io aho vao tena hitanareo Misy tsara. mazava ozy izy dia misy maizina dia misy maizina dia Milanja misy maizina. bafla mihitsy zany a, miantso an'ireny olona ireny a, manko- miala amin'ireny Lelanjainy toerana raha Zao manko nabafla ny ndray- raha nabafla fahatelo izy. zao manko ny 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 zavatra ao hevitra omeko zany e, zay mampiady hevitra am'le bandy le nanao publication ato anatin'ny resaka baolina nataoko. Hevitra dia tokony ho raisina foana fa tsisy ifandatsana sy ifanesoana. Iny zao général Elaky miaraka amin'ny bafla. Misy ny ambony indrindra teto amin'ny firenena mandeha eny mijerijery fa ty tantaraiko tena nampime a. Tamin'le fotoana le hidina ifotony ireny zany ny ny ambony indrindra a. Le niala avy any amin'ny lalana vaovao ny MBS mankaty Andohatapenaka iny le moto be anankiroa de ry lerony ao aoriana. Le tomobile, le moto nandeha niankavia nankaty amin'ny CDA. Izy roalahy mihitsy a. Le fiara niankavanana no nefa 20 metatra aorianan'ilay anankiray. Fampijerijery izy mitsam. Fa ahoana ity? De zay zavatra zay tsy haiko aloha zany fa zay mahatsikaiky fotsiny zay. Ao Diso lalana anatin'ilay zay. fampitana Zany hiran'ny koa kely ty responsabilité zany, ho ahy aty ombany. Zay tena tokony ho ataon'ny rehetra rehetra satria ekeko fa mahafinaritra mijery ny général Elaky miaraka amin'ny tsy misy miloloha le bafla zany. Ah, Ah, iny indray nefa ny ben'ny tanàna iny. Ben'ny tanàna Fa ny- miloloha. Eh, ny- miaraka amin'ny ben'ny tanàna fa ny an'ny général Elaky mégaphone. Mégaphone ny général Eny ambony Elaky. eny ambony ireny vedette rapide ireny izy Mety. no Fa le miantso. ben'ny tanàna Ah, iny ah, rana le- bafla fahatelo iny. Le mety ao anatin'izay rehetra izay ny mety. Fa raha ny tena tsara indrindra ihany koa dia misy Elaky be dia be. Izany hoe isaky vao mitranga ny zavatra. Satria izaho izao nahita an'ilay miaramila nijery an'ilay kanaoty le tery amin'ny maki a. Eo ilay izy jerijerena aloha ohatry ny ahoana ity sy ohatry ny ahoana ity. Dia aiza ny lalana io izany? Izany hoe ny organisation rehetra ankoatra an'ilay resaka asiana vanona. Vanona hozy ilay any Fenerive-Est. Azo atao ihany ny manao projet satria manangana trano izao ny olona manodidina ny lalana rocade, maki, mankany Andohatapenaka. Le construction rehetra Rocade tsy vaovao. azo kitihina. Le, le construction vaovao rehetra rehetra amin'ny sisiny iny. Moa va tsy azo natao hoe izay manana autorisation de construire rehetra, asio pilier be le izy a, de rehefa tonga ny rano de efa mifampitazana avy ety ambony. Azo atao zany zany e. Fa projet lavitra ezaka zany raha ohatra ka. Satria rehefa tonga le ao amin'le misy garage samihafa zao ao a, misy mpandefa entana, misy mécanicien, misy tôbila tsara be amin'iny sisin'ny rocade avy ety Ankazomanga mankany amin'ny Maki. Dibo-drano e. Eny amin'ny bypass ary. Misy fiangonana anankiray izay ao ary. Eny amin'ny bypass tafontrano sisa tazana eo le Amen, Madagascar fa ny pizza. roa sisa mipoitra. Amen. Misy izany mpanjakana. Ah, ah, ahoana? Inona? Ah, manampy fanampinazavana amin'le resaka RN2 teo sy le resaka solika mba hampitony ny sain'ny olona. Le tetezana tapaka zany ny isan'ny fototry ny olona eo Moramanga eo izy io mihitsy, hein. Ho apetaka androany hariva. Ho voapetaka anio hariva ny pont Bélier ahafahan'ny Camion mandeha. camion mandeha zany a, noho Efa izany a, tamin'ny milamina ny androko, resa-tsolika araka ny nambaran'ny tadidinareo. minisitra Jerry. Zay moa Ny vao hitako pont le fanambarana flottant fa sesika be tany le tadidinareo. izy, hein. Jerry hatrefin-draza. Ah. Aiza izy io zao? Toy an'ny anareo sao dia lasa. Hatrefin-draza. Ah, samy Fanjakana, teniteny foana. nomezanareo aho tamin'izany. Fa ny any tena mampifangaro an'le resaka Monsieur ataon'ny olona, visionnaire. ny tsaboina sy ny traboina. Zavatra ohatrany tsy tokony hifangaro mihitsy le izy a, fa tsy kobonao hoe inona no tianao tenenina e, fa ianao ve tena le tsaboina le olona voan'ny coronavirus tokony tsaboina any amin'ny hôpitaly sa olona tsaboina satria tratran'le rano miakatra e, tsy hay intsony mihitsy, soraty tsara izy io, traboina sa tsaboina tianao tenenina, lasa mifangaro, satria iray ihany amin'izao fotoana izao, i- ohatra ny adinodinontsika mantsy, Samy hafa manko dika ilay izy fa hafandraina hoe Samy hafa ka. trondro sy ny tsonjo. Ay, ny tsonjo, fa ny tsonjombe nge lazain'olona fa misy tsonjo gladon be mihitsy nefa zavatra sonjo le izy. Fa ny olona mantsy ohatran'ny manadinodino hoe mbola eo ange ny coronavirus ary vao mainka mamely anie izy izao e. Satria tamin'ny herinandro teo 50 ny matin'ny coronavirus e. Tamin'ny herinandro lasa teo iny. Ary tamin'ity herinandro ity, Efatra amby 50. dimampolo. Ah, efatra amby Efatra amby dimampolo. dimampolo. Eh, 50 mahery moa zany fa tsy haiko ny tena isa tena marina. Fa Adino tamin'ity herinandro ity izao ny tondra-drano nahafatesana olona 30 mahery. Sa firy izy e? 35 ny olona maty ny tondra-drano. 35 Ny maty, rano be moa zany fa tsy enina amby tena roapolo amin'ireo avy eto Analamanga avokoa. Tsy voatery le rano tondraka no nahafaty an'ireo fa mety misy tany mihotsaka ihany koa, satria ny zavatra anankiray zay nitenen'i Rainibozy teto zany nihaino radio ihany hatramin'ny 8 omaly, niteny Rainibozy hoe tokony amboarina ny calendrier scolaire mba hifanaraka amin'ny toetr'andro misy aty amintsika aty satria ao anatin'izao fahavaratra izao a, zao anie ka tsy mianatra ny mpianatra e, amin'ny faritra maro eto Madagasikara e, ka na inona tsy natao ato anatin'izao, ialatsika aloha ny coronavirus, na inona tsy natao tao anatin'izao a ny grande vacances satria tafiditra ao anatin'io be dia be ny Zay le ankizy mandeha resaka tongotra, omaly, ah. be dia zay nitenen'i Rainibozy teto zay omaly, be dia be ny ankizy mandeha tongotra mandeha mianatra, aza mieritreritra ny eto Antananarivo renivohitra irery tsika sy ny ao Majunga renivohitra irery sy ny ao Fianarantsoa renivohitra irery sy ny amin'ny renivohitra paritany rehetra rehetra fa misy be dia be ny mpianatra any ambanivohitra any mandeha tongotra, misy mandeha lakana andeha hianatra, ary io mandeha tongotra io tsy mandeha tongotra hoe 500 metatra na 1 kilometatra, misy mandeha any amin'ny 3, 5, 10 kilometatra aza. Tamin'izaho mbola nianatra hozy izy le hira iny. Tamin'izaho mbola nianatra dia nandeha lavitra ny sekoly, satria misy mandeha hatramin'ny 5 na 10 kilometatra any. Ao anatin'io fandehanana io, aza eritreretina hoe mety misy rano miakatra fotsiny, mety hiampitana. Io anie mety tahalaka tanimbary e. Ino moa ny tahalaka? Valaparihy. Valaparihy. Tahalaka valaparihy fotsiny no andehanany. Fa izy mieritreritra hoe ambony ity toerana ity fa vao misolifatra fotsiny, le zaza io teneniko io, zaza andeha ihany io teneniko io, vao misolifatra fotsiny izy tonga dia milatsaka ao anatin'ny tanimbary ao izay lalina be ao amin'io toerana andalovana io satria efa mitovy avo daholo, mitovy tantana ny rano. Izany zavatra izany zava-doza mety hiseho daholo ankoatra ny tany mihotsaka izay mety hahavoa azy eny am-pandehanana eny ihany koa. Misy manontany hoe misy manontany hoe fa maninona no tsy mety mandeha mihitsy ny FG aty aminay a? Dia efa dia efa mandray ny andraikitra Tamatave no tena be be mpiteny ato. Hein, dia efa Fa fa mandeha amin'ny Facebook izy izao a. Ny tompon'andraikitra hein. Raha ny Facebook ry zareo no miteny. Raha ny Toamasina izy afaka mijery amin'ny Facebook a. Ie, jereo nareo Facebook a, RDJ 90 96.6 Jino FM. reo mijoro reo, Jino reo mijoro Dia raha reo. ohatra ka amin'ny YouTube. Jerena mihitsy ny tompon'andraikitra ho an'ny any Tamatave. Mandeha YouTube ihany koa izy a, mandeha Amin'ny mivantana ihany koa 96 RDJ FM 96.6 raha ohatra ka amin'ny YouTube. Andeha mandeha mivantana raha ny tokony ho izy a, i Toamasina mandeha mivantana raha ny tokony ho izy Antsirabe, mandeha mivantana raha ny tokony ho izy ao Mahajanga. Fa ho anareo izay any ivelany ao amin'iny aiza moa misy mihaino antsika Dubaï, any amin'ny Saika. Québec, a? Saika maheno antsika avokoa, Era misy era era Amerika, vazaha misy a? Maurice. I Canada io, i Québec sa i Montréal sa izy iza indray le mpanentana? Jordanie. Ein, i Jordanie, Jordanie betsaka miantso betsaka mihaino antsika. Ry nareo rehetra rehetra ireny afaka mihaino amin'ny Facebook, afaka mijery ihany koa ianareo rehefa amina fotoana ohatran'izao satria misy sary io. Io ty no atao hoe radio vision Ho an'ilay fa dia sipa nanao direct manetsetra. live dia accidenté. Vaovao be! Andramo ny Gino Axi, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, Bein Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Maman, j'ai faim. Tu veux de la mortadelle ou du jambon? Maman sandwich, du jambon. En plus, c'est du Chantecler. Oui, oui, oui. Les brochettes sont prêtes. Je peux avoir des ailes aussi? Merci. Hey, c'est Chantecler? Oui. Ouais, Caradas, à moi les nuggets. Renard, c'est du Chantecler en plus. Les enfants, à table. Youpi, le poulet rôti de mamie. Le poulet rôti Chantecler de mamie. Chantecler, chaque morceau nous rassemble. Ary efa matsiro be izany fety ato izany a. Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoho lahy mivohitra, fa crevette koa no tena masaka a. Pince be. Na crevette na legioma samy en forme tsara ka. Ary misakisana ry ianao fa tsy misolo ny toerana. Tsy le izay koa rangahy mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na legioma, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e. Na ny vidiny koa aza poince be. Nouille matsiro. Mbola lavitra izany lalako izany. Ary aleo aloha tohanana biscuit quatre quatre avy hatrany. Ary tonga dia lasa izao na ankizy na olon-dehibe. Ny biscuit quatre quatre dia manome hery sy toky ho anao entina hiatrika ny tontolo andro satria ao aminao ny tanjaky ny quatre quatre. Ankafizo ary ireo biscuit quatre quatre isan-karazany, quatre quatre happy, quatre quatre jump, quatre quatre turbo, quatre quatre up, quatre quatre be, quatre quatre boky ary vaovao be ny quatre quatre choco be, feno chocolat be sy ny quatre quatre go ilay mampifaly mandehana lavitra kokoa am-pitokiana miaraka amin'ireo biscuit quatre quatre. Tena quatre quatre ao anatinao. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 3002 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy sy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Vous êtes êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore, toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Tena manana lecture de jeu lery na dia tsy tena na dia tena tsy vrai gardien de but ary tena Efa mandeha nahafinaritra anahy. Efa mandeha? Ein, efa mandeha. Goal ny Comores tompoko zao tantarainay zao i Baladiro moa ny ary sisa? I Alaguio, i Alaguio izy teo. Fa le izy nge exceptionnel mihitsy tamin'ity CAN ity satria i Serge Aurier sy Galago Bogor zany a. Dia hita mihitsy le hoe manana réflexe na mbola mpilalao baolina aloha fa mitsoraka izy nanao ihany izy aloha. Mitsoraka izy. Roa Le anie mbo premier maty tao but aminy. anie Za nge tena azo nieritreritra mihitsy tsoraka hoe aloha. fito ty androany. Le premier but anie raha tena Fito ty gardien de but mety tsy maty iny e. Mety tsy maty iny. Fa malahelo Comores be mihitsy aho. Eo andriny tsika zao. Salama e. Ah, salama tsara, salama salama daholo. Miarahaba anao. Ohatran'ny norme be le Comores a. Eny efa nitsana izy dia Reny solontenantsika nefany. Ndao hidina an-dalambe Za hanao zany maka 100%. Za maka 100% anazy rangaha fa mba aiza ho aiza kokoa le Barea zany amin'izao. Hamaly anao aho. Tsika raha tsika tsika raha nilatsaka tao anatin'iny CAN iny ny Hovalim Badiaka moa ny avy eo fa henoy tsara e. Teraka aho mirary soa dia mankasitraka fa mbola miadiady kely. Eny e, mirary Efa soa nitsana anao. Comores. Mazotoa daholo a. Eny ary Ah, ohatran'ny tokoa. hoe firesaka le rangahy ohatran'ny hoe fa manohana tsika zany amin'ny manaraka e. Ny voalaza fa raha araka ny loharanom-baovao a, dia tokony tamin'ity faran'ny herinandro ity no tonga teto Madagasikara ny officier du football alefan'ny FIFA. Hatreto aloha tsy fantatro izay mety hoe noho ny toetr'andro sy ny sisa no tsy nahatongavan'ny officier du football. Handinika aloha, hijery, hamakafaka, Hety hanadihady aloha. ny zavatra misy marina eto Madagasikara mialohan'ny handraisan'ny FIFA ny fanapahan-kevitra hoe inona no tokony hanaovana ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara. Ka tokony tsy zao izy no tonga aloha fa dia Marina kianja. aloha fa amin'izao fotoana izao tena miara-mahita isika fa tena mangina tanteraka ny federasiona malagasin'ny baolina kitra, tsy fantatra intsony Mangina mihitsy. iza no mitantana, iza no manao ny andraikitra sy ny sisa fa dia mangina tanteraka ireo comité exécutif tsy andrenesam-peo, ireo ambara ho co président ny federasiona malagasy telo mirahalahy tsy andrenesam-peo, ny filohan'ny federasiona izay ambaran'ny FIFA hoe mbola ity aloha tsy andrenesam-peo, zany rehetrarehetra zany ny eo anivon'ny federasiona rahateo dia nilaza fa efa tsy nisy intsony ny fiaraha- fivoriana niarahana tamin'ny minisitry ny minisitra indray saika teneniko tamin'ny filoha teo aloha zany ny filohan'ny federasiona amin'izao izay mbola am-perinasa amin'izao zany rehetrarehetra zany a. Rakotorabe. Eh, dia andrasana aloha zany hoe manahoana no mety ho avin'ity baolina kitra ity, ny zavatra hisy anefa na tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy hanomana an'izay CAN 2023 zay tsika ny voalohany Sady volana omanina tsara fa jiona mila mandeha ny manao CAN tsika fa fifanintsanana raha- ho an'ny Bahrain Madagasikara andro voalohany Zavatra faharoa sora fotsiny fahatelo aloha i fahaefatra. Badakama dia izay mpijery foana ihany. Ie. Eritrereto Amin'izay hoe efa- fifanintsanana izay, Efa pare. avy hatrany dia 15 andro tsy ankijanona, quatre journées no mandeha amin'izay fotoana izay Efa amin'ny Gambie volana jiona. Guinée, efa Cameroun Comores, Barea voatonona foana. Zany hoe tsika tsy adin'ny Ay, rerony aloha ka noho izany Saotra dia- betsaka président efa tonga eto Madagasikara ny auditeur ny FIFA zany a tamin'ny asa Haingana be teo. kosa ny valiny. Eh, kosa. Zany mba anontany hoe Zay tsy hoe- manontany hoe be le izy. firy firy hariva hoe? Miarahaba tompoko. Zay angamba nisy zao zay Allô? miantso zay. Ay, tsisy. Salama e. Ah, Manahoana ô? Miarahaba tompoko. Manahoana. Miananao. Ie. Aleo aloha tena ovaina mihitsy ny resaka, ny resaka Barea mihitsy e. Angamba anao sao dia eo am-potomoto indray vao hikarakara indray ny fédération sy ny anona rehetra rehetra. Mampalelo mijery an'ilay baolina afrikanina tena mahay mihitsy ry zareo. Fa Barea? dia maninona ary ny Barea zany e. Azo. Fa mijery an'ity le le CAN ity e, tena mahay mahay ry zareo a. Fa dia maninona loatra ary Démonstration tsika par gasy eto e. l'absurde. Maninona loatra tsika gasy tena fa man- tokony asiana école de ana mihitsy eto a foot. Dia aleo tsy maka ny olona any ivelany fa ny ankizy kely eto no tonga dia amboarina. Dia aleo tena dia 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 asiana tokony izay école ny de asan'ny apondra dia tokony izay tokony ny aza atao vazivazy no hoe. Ohatra iny Fa apondra le inona mpanohana moa le ty tsy mahay teo? manohana. Fa Hay ve inona mbola moa tsy ty azonao le teo? vocabulaire antsika e? Ah, za aloha dia tena tsy mahay an'izay e. Ay. Efa natoroko Ah, izy fa zay. fa fa mba tokony izay zany tokony ataon'ny fédération na mijery isaky ny quartier mijery iza mba boakely mba mba mety a dia amboarina dia asiana école mihitsy eto. Manao an'izay ve dia vola be noho ny manao téléphérique? Misaotra e. Ah, Misaotra anao. ah, Roritiko amin'ilay teniny farany teo, efa manao an'izany ny Efa antsika. manao antsika e, efa Eny, manatanteraka. Betongolo eny, Fana- zaka dimy mahita fanarahana ny zandry kely vaovao mianatra zany eny. no hitako kosa hoe any. Dia za manoro an'ilay ramatoa izay manany ihany eto dia manome voambolana tena mampimeme eto dia mba raiso ilay izy. Satria ny rivotra tsy sérieux a. Ary Aleo tsorina aminao herinandro madama aloha. ny fanadihadian'ny FIFA eto Madagasikara. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Salama ô. Salama tompoko. Salama tompoko. I Francis ve mbola ao? Efa lasa izy. Efa niasa. Ay, mety maheno angambany izy fa ohatran'ny nahataitra anahy zany ny zavatra noteneniny teo tamin'le tamin'le resaka lalan'le rivodoza teo. Hoe le rivodoza hono an, tsy mandeha amin'ny fandehany ara-boajanahary. Zany hoe ny mpanohatra zany no nanamboatra an'iny rivodoza iny. Tsy izay le tiako Ah, lazaina, mbo tsy tsy sangisangy e. izay. Mbo sangisangy re. Za moa tsy miteny. Ah, de, ah, ah, i- tena mankasitraka be amin'ny goty rangahy amin'ilay hatsikana isa-maraina fa za raha mahita hoe tokony atao betsabetsaka ilay hatsikana eny ampovoampovoany eny fa rehefa ilay amin'ilay voalohany ilay fandaharana any no mba misy hatsikana fa aty aoriana ohatran'ny lasa resabe. Eny e, marina eo anatin'ilay resaka mba misy hatsikana madinidinika. Karama hafa mihitsy ny Fa mba Zay ve e? Ampitomboy karaman'ny goty. Dia karaman'i Larissa ihany koa. Misaotra e. Mazotoa nareo. Mankasitraka tompoko, mazotoa e. Ah, miarahaba antsika mianakavy tsy maty fo aman'aina. Ah, somary taratara kely fa efa ela be ny tao ah. Fa tena vari nisy bandy izay vao hitako 20 taona taty aoriana. Namako be izy io. Dia ilay ohatrako hoe miresaka kely eh, fefakadiny teo zay efa amin'ny valo sasany le ora. Miala tsiny ho an'ny ho an'ny bandy akama anankiray. Bandy akama anankiray ah, miantso anahy amin'ny folo sasany alina natsoky ihany le gendarme ah, fa ohatran'ny namaly ihany zareo fa tsy haiko na tonga tany izy na tsy tonga tany. Tsy hita eo fa nisy nanafika ry zareo teny Ambohitrimanjaka. Ie. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko, dia mba vonoina ilay radio azafady indrindra. Eh, salama indrindra tompoko. Salama e, mihaino anao. Eh, saika anontany fotsiny aho, zay namana avy aty Majunga dia naheno indray mandeha hoe mba saika anontany iza moa zany le avy any Antsahadinta ny namana bandy akama ve sa ny namana Eric azafady fa zay mantsy aty Majunga avy any Antsahadinta dia naheno an'ilay izy dia mba te hanontany kely fotsiny. Rosa. Ah, Any Antsahadinta ve Ah, nareo? za avy any Camille. Antsahadinta Ah. taloha fa Ambodiafotsy. Antsahadinta fa Ambodiafotsy. Mpandeha akama avy any Avaradrano. Za ndray avy any Ambohijatovo omaly. Ay, misaotra betsaka, mankasitraka dia Fa Rosa no avy any Antsahadinta. Iza le avy any Antsahadinta Goty? Madame Rosa Ratsira. Ay ve. Mankasitraka indrindra dia tohizo tsara. Namanay avy any. Mahafinaritra be Mirary raha soa anao ihany koa Ramose. Ie, ok. Mankasitraka tompoko. Ah. Dia rehefa nisavaina navahana ny anapatsa lava dia lava, indro aho manana fototra golden nisy voany maro. Ah, azafady indrindra rangahy, miverina kely e. Manao ahoana zoky Eric? Salama tsara. Miarahaba e, salama tsara fa misaotra e. Ah, mara zany maninona moa dia izy teo. Fa za rangahy ohatry ny malahelo anao anao raha fa elaela tsy maheno ny feony. Ao izy fa Asio afaka miverina miditra kely mivantana aloha. any izy. Asio miverina kely izy aloha hiteny fa ohatran'ny le teny teny-dratsy le ohatry ny manentanentana. Ah. Maninona? Dia maninona? Ah, mirary soa anareo rehetra dia samia salama rangahy. Mankasitraka e. Mirary soa anao ihany koa e. Any a? Vaovao azy e. Ah, ok ary. Dia maninona? Mazotoa. Dia maninona? Mampalahelo. 59 43. Ah, nisy nanafika ho ary zareo. Tena zavatra mampalahelo mihitsy aloha ilay zavatra mitranga satria ny etsy traboina dia ny traboina indray dia misy Ny etsy manafika indray ny traboina tranony zareo a. vava mihitsy, Dia teny Ambohitrimanjaka ilay nisy nanafika omaly. Dia Nefa niantso ny vonjy rano zareo be a. ary rehefa tahaka Dia ny- Tsaboina, miarahaba tompoko. tsaboina ilay Trala izy fa tsy tsaboina. tsa. Miarahaba e. Miarahaba tompoko. Zay zao aty, manao anareo. Zay zao aty manao anareo. Zay zao, zay zany tsy manatra zany zao amin'ny herinandro satria ilay misy an'izany rivodoza izany indray. Ah, mbola tsy fantatra satria mbola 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 honohono. andro ratsy fotsiny le izy, mbola andro ratsy Ndraso aloha, voaforona. ah. Sady Aza miteny hoe tsy mianatra. Fa mbola lavitra le izy, mbola mbola ampy mandritra ny 15 taona mbola aloha le metimety anaty any eo. amin'ny larobia any vao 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 hanina zany. Zay zao efa leo mijanona ato amin'ity trano ity mihitsy. Manaova révision hatrany. Maninona anareo ny tranonao? Mbola tsisy mbola Sao tsy dia mbola tsy alahelon-javatra fantatra raha manokana kosa ny ianao e. Mbola andro ratsy fotsiny le izy. Malahelo isan'andro, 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 Malahelo isan'andro. isan'andro, mitomany mahatsara anazy foana. Pitsana zao tsy Ay, manana daholo trano izy sao dia ianao. mba afaka mba omenao. De de mbola indrasana ny fivoaran'ilay rivodoza satria misy andro ratsy anankiroa le izy a de mety hitambatra izy anankiroa ireo fa mbola lavitra ry zareo. Miarahaba tompoko. Miarahaba rivotra. Salama e. Dia mirary soa anareo Antananarivo rangaha zahay aty Bekily fa tena mampalahelo a. Mankasitraka e. Bekily e. Antsika jiaby e. Daholo daholo e. Ono ary boty a. Ono ary se. Iza indray le ramatoa malay vazivazy? Ah, mbola mba atoro izy hoe reto avy ny voambolan'ny hatsikana. Ah, Sens Angala de, tsisy ny sens de vazivazy l'humour izy natambelona ny zokinao ka. gasy. La vao tsisy ny vazivazy ao tsy natambelona ny gasy a. Vazivazy asiana rose. Za indrindra. Ahoana Eh moa- mirary soa tontolo andro rangahy e. Ahoana moa manoratra lodisira Ya, be dia be? misaotra e. Misaotra misaotra. Marary soa anao koa e. Ampiko kely le fanampim-panazavana mahakasika ny federasiona malagasy ny baolina kitra teo. Ny fitantanana ara-bola no tena isan'ny mibahana be amin'ny fanadihadiana ataon'ny FIFA eto Madagasikara zany amin'izao fandalovany mandritry ny herinandro izao. Nga tonga zareo. Tonga ny asabotsy teo ny auditeur ny FIFA. a. Iza ny antoka ny frais? Ah, ny FIFA mazava ho azy, eny tompoko. Ah, alefaso e. Aza mihaino radio. Ah, Aza maheno mihaino ka. radio. Misy Ary angatra kira bandy bakendro akama hafa branty ny ihany ka. anao. Ah, faly maheno anao. Eh, ah, faly maheno anareo koa e. Inona vaovao any zao? Ah, tsy de misy loatra fa mba fa mihina ny rano fa ho avy indray no avy ozy ny rosy a. De zay indray mampitaintaina aty ka. Misy foana eo aloha mandra-pahatonga amin'ny mars. Ah. Aza Aza- henoina le aza- canal. Aza henoina le zavatra henoinao. Eo, Tonga de telefona misaotra. henoina. Eh, Amin'izay Eh, mazava ah, tsara. fa mihino atao amin'ny telefona ka. Aty zao ny andro de efa manorakorana koa hatreto a. Aiza indray io zao? Ah, indray manerika foana Ah, raiso. Aty Andevoranton'ny Brickaville ihany no miantso ka. Mba alefaso sonambo fa efa mitohy ny lalana. Ka le sonambo tsinona mbola tsy matoy fa raha hihinana tsy matoy nareo de be kibo anie e. Zany Ah, ve? andrasandraso kely aloha vitavita Eh. tsara ny RN2. Ah, efa andalam-pamitana. Governemanta koa mihetsiketsika antsika. Eh. De tsika araka ny tenin'le ramatoa teo ohatrany tsy tia vazivazy izy nefa io mihitsy ilaintsika amin'ny fandaharana rivotra io a. Ka zay no tsy azony ko. Eh, ohatrany mandrivotra nefa mahafinaritra be le fandaharana. Amitra maninona ka. Eh, tsika anisany Tsy tsy azony loatra lay Ah, fa mila olona matotra ohatr'ireny koa zay raha tsy zany lasa adala eto. Aza mba Ah, zay mihitsy ilaina ny Gottlieb sy Francis Tirbo reo a, io komikômika anjareo nefa ohatrany marina be izy indraindray a. Komikômika anjareo. Ah. Sianaka vohitsaka kibota izy ty. Ya, elle sait qui la traîne la tario izy aniza ty zanako tsisy reniny iny ozy a. Ya, zalahy. Iny ny atsarovako an'i Gottlieb tamin'izay mbola kely ka. Le vocabulaire lava. Ya, elle sait qui la traîne la charrue izy izy aminazy reo no tena vazaha izy le Ho an'le nanontany teo Anjanahary Design Zahoaiza dia ao ambadiky ny témoin hono le izy témoin de Jéhovah le ary ambany fasana zany raha azoko tsara. Tranonareo? Ah, tsy ny tranonay fa le tany nihotsaka ka. Ah, Vari Zavatra ambany hafa indray fasana zay. ary farany ambany. Ah, Nisy nanontany manko hoe Anjanahary Zahoaiza hozy izy. Dia za tsy nahafantatra dia nisy na- nisy nandefa ato hoe Zay taloha mipetraka ambanin'ny cimetière fa. Miarahaba any tompoko. mihitsy le izy any. Salama tompoko. Miarahaba e. Salama tompoko. Ah, nisy an'le alerte omaly iny zany hoe miala daholo ny olona amin'izao toerana izao a. Ah, Tsarafaritra, Tsimbazaza, ambanina Mpamarina Ambohidrasa. Mety misy hoe vato tady injera ve zany eny ambony any. Ka ho an'ny tompon'andraikitra zany mba ho teneniko hoe efa miala ihany le vahoaka zany a, de mba vahoaka koa ny olana manala an'le rary vato izay mety hitrana raha misy zany a. Fa lasa tsy mitohy le vahaolana de tsy mety. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Ny anah aloha zany lavitra be ny ezaka ataoko mihitsy hoe sarotra ny hanala ny tany any amin'ny tsy mety raha hoe nototofana ka tsy mety de tsapa zany le izy ahoana moa no nandefa azy teo nentiko ny hanala tsy mety eritreritra manidina be mihitsy ny anah a. Tokony hafa. Satria hoe Ny- na Antananarivo no atao norme. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Allô. Salama e. Miarahaba anareo amin'ny rivotra e. Salama Miarahaba tompoko. Tsara angaha bandy akama hiverina kely amin'le Barea. Efa niteny moa zany bandy akama teo fa tonga ny auditeur ny FIFA fa mba mangataka amin'ny FIFA raha angamba avereno amin'le comité de normalisation aloha le baolina fa tena esorina lavitra daholo mihitsy aloha le comité exécutif sy rehetrarehetra reo dia avereno amin'le comité de normalisation aloha fa ohatra manahirana be ny miandry an'ilay izy raha ohatr'izao foana le fédération tsy milamina, tsy andrenesam-peo, le mpanjifa, le baolina kitra efa mba mieritreritra hoe miandry ny atsapaka, miandry ny éliminatoire fa dia zay angamba no mangatahako amin'ny FIFA hoe avereno amin'le comité de normalisation le baolina kitra eto Madagasikara. Misaotra zalahy. Ny FIFA aloha tsy maintsy hametraka ny feuille de route-ny e, hoe izao ny zavatra hitondranareo an'io, dia miankina amin'izay Fa efa tsy zava-misy. feu, a. Tsy feuille de route, a. Miankina amin'izay zava-misy izay no feuille de route. Ny Miankina- ny zavatra ty ty kosa tena tsy maintsy teneniko ihany aloha fa dia efa notataina mihitsy ny olona. Tamin'ilay filazana omaly a, ny jiro aloha tapaka. Dia be dia be ny tsy mijery a Facebook. Fa ny zavatra tangatahan'ny olona maninona raha alefa tsy ankijanona tao amin'ny TVM ilay izy. Allô? Miarahaba tompoko. Allô? Ah, manao anao. Ah, za ihany le teo ka. Za ihany le teo le resaka le Barea teo a. De za le teo le za teo le niteny hoe aza mba atao vazivazy moa e. De nisy anankiroa telo no namaly teo. Za ve koa ry tsy hoe tsy mankatò vazivazy fa tena ohatra mba tena sérieux za zany miresaka le Barea. De ohatra ny teny de ohatra ny teny ohatra nataonao vazivazy le izy. Fa tsy haiko hoe tsy mankatò vazivazy fa za nge mihaino rivotra foana e. Fantako daholo nge ny fandehan'io e. Fa tsy hoe a, hoe hoe fa tsy hoe za tsy mankatò vazivazy fa i Erika mantsy teo niteny hoe ka tsy azoko, azoko tsy azoko tsara mihitsy fa za tsy mpihaino rivotra e. Fa aza de aza de hoe de tena le olona de mamely be. Zay ihany le mahavao antsika gasy fa tena mahagaga mihitsy. Zay fa de misaotra e. Alléluia! Alléluia! Zay miaraka daholo Aza iny manao tsara rehefa olona loatra an'iny. an'izany. Any a. Mba un, deux, trois. Alléluia! Alléluia! Amin'ny Miarahaba tompoko. amin'ny équipe de Greg Miarahaba misy an'iny rehefa tompoko, salama tompoko. Miarahaba tompoko. Ie, salama tompoko. Ie, ah non, saika mba hanao fanamarihana kely fotsiny. Zay vao ohatran'ny mbo ohatran'ny vao na somary naheno an'i non, zay vao nahita ny bandy akama tamin'ny tamin'ny Facebook fa ohatran'ny izy zao rehefa manolotra vaovao dia ohatran'ny somary ohatran'ny mitretrena be zay foana e. Zay Fa mihitsy mety hoe le zay mihitsy le fomba Zay fijery. mihitsy le ry. Io io mampitahotra anay ato am-piasana ato. Io Hitanao fa menace zay anay mihitsy ato. nametrahako fanontaniana hoe ahoana nataon'ny lahy tamin'ny côté Mafy be avadiny foana lahy. izy fa ohatran'ny tonga dia ohatran'ny tena mafy be tamiko izany. Zafikeliny Za mihitsy zatovo ilay ary noho biby be. Ramose Manamariana menace fotsiny. zay ato. Mankia. Ozy izy. Ok, merci beaucoup. Eny a, mankasitraka tompoko. Ah, Sady tsy- ny président misy- fédération io Rakotorabe olona. Misy fotoana zany a mia ohatran'ny hoe miteny miadana ianao anatin'ny Sao dia le afaka omaly iny kosa. Ay, sao Sao dia dia le le omaly omaly. kosa zany le Dia omaly hoe indray le misy zavatra an'le hafa Efa tsy ka. vaovao iny. Ah, Efa tsy vaovao intsony iny. Miarahaba Eny, tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Oh. Ah, ao an'le ramatoa namana teo koa Ah. mahafinaritra foana ka. Zay, zay, zay kay. Miarahaba tompoko. Salama. Miarahaba. Faly maheno anao indray. Dia aiza atao an'izany oa. Ino? Mazotoa zao te. Ah, mba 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 manararaotra eh, aza mba manararaotra hono fa tena miakatra be hono ny vidin'ny entana eh, any Fianarantsoa eny amin'ny grossiste zany lafarina hono lasa eh, dimy Any arivo amin'ny sy gros efa- zany dia efa nisondrotra. Ein, 350 iray nefa ny 308 izy Nefa raha tsy teo tapaka aloha. ny lalana any. Misy Ny zavatra- menaka lasa niakatra be mba hitanao izy Gros, za hein. fa tena mijaly be zahay ozy izy Ah, Stella Barak'izy malala Rasoalandimby ô. miarahaba tompoko. Miarahaba e. Miarahaba e. Arahabaina daholo aloha natratran'ity andro anio ity aloha dia isaorana an'Andriamanitra lehibe aloha fa Dera mba ho azy. tsahatra kely le orana dia mba hitako hoe mitsiditsika kely ny andro mahafinaritra izany fa dia isaorana ny Tompo. Ah, mikasika kely an'le resaka tranotrano mihotsaka tranotrano mihotsaka ity. Za zany ohatran'ny mba miteny foana ny olona hoe rehefa main-tany a, io ny efa nisy olona ao amin'ny commune nisy fotoana niresahako an'izy io ny technicien ny commune. Ohatra hoe rehefa maina ny tany a, ataovy daholo ny forage an'ireny canal rehetra rehetra ireny fa aza miandry fahavaratra. Ny fanentanana hitako hoe tsy ampy a, eo amin'ny fanentanana ny ny olona eny ambanivohitra sy ny ny eny ambany tanàna azafady, ny ambany tanàna sy ny manodidina rehetra ny amin'ny resaka canal. Dia ireny izany no hitako hoe tokony ho asa ngeza be ho ataon'ny commune sy ny ireny olom-boafidy ireny e, ny ny député sy ny ohatr'izany rehetra ireny. Tokony mba miezaka ao anatin'ilay fanatsarana sy ny fanavaozana an'ireny zavatra ireny amin'ny main-tany. Fa tsy miandry orana milatsaka foana tsika vao mikoropaka hoe zao ery zao ery. Dia ohatr'izany koa ireny le resaka hoe rarivato hoe mianjera ery, trano mianjera ery, dia ireny izany tokony efa jerena dieny mialoha daholo e. Fa ny tranonay any Ambatondrazaka efa vonona le zokinay ao Fa le antsonjay ny tany tsy be a. eny e, ka le izy izany misy foana izany amin'ny fiainana ko nga zany tsy tsy maintsy misy nga zany amin'ny fiainana goty e. Ka ny commune Fa tokony izay manampy zany le anazy. izy hoe dia izay no teneniko hoe tokony miezaka ny commune zany, miezaka mihitsy ny olom-boafidy a, mba manamboatra an'ireny zavatra ireny fa tsy hiandry efa mirotsaka foana ny orana zay vao maty raha vao maty raha maty vao raha malala foana tsika mianakavy e, Ah, dia lasa mampalahelo gouverner le c'est izy. pleuvoir. Ah, mirary soa fa dia tena Andriamanitra indrindra aloha e. Ia, mirary soa e. Ok, mba ho azy. Ny fitambatambaran'ny Aiza resaka hono le manao ohatran'izany an'le no vaccin, mila raha te hanao an'le vaccin le Pfizer hono dia ny olon-tsotra dia aiza hono manao? Oh, amin'ny raha Andravoahangy Andrianavalona. Zay hono. Andravoahangy dia tsy amin'ny kianjan'ny Barea fa tsy haiko ny Barea any fa nisy traboina dia tsisy intsony. Ah, any amin'ny Kianjan'ny Barea. Barea. Barea tsisy aloha zao, tsisy aloha zao. Ah. Tsisy. Ao Barea zany tsisy hozy izy bandy akama. Fa ao Befelatanana dia any amin'ny CSB2 dia ao Allô. Andravoahangy Andrianavalona. Ie, zay hono Miarahaba sao atao tompoko. Analakely e. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo rehetra rehetra ao e. Miarahaba anao ihany koa. Ie, hita teny ho eny tamin'ny andalana andeha hiasa tamin'ny maraina izany ho an'ilay rano eny Ambodifasina. Efa somary nahitana fihenana ilay izy izany raha oharina tamin'ny omaly sy ny lasa. Fa efa somary efa nidina izany e, efa nidina ilay izy fa mbola tsy tena hoe nidina be manao ahoana. Dia eo ankilany, eo amin'ilay misy tsenan'Ambodifasina io, amin'ilay lalana mankeny Sabotsy Namena. Tsena tsena Isaorana kely. ihany koa, aha, isaorana ihany koa fa nametrahana an'ireny le tente, le tente le nametrahana ny traboina ireny izany le izy. Tazana eo. Isaorana be dia be ho an'ny tompon'andraikitra. Misaotra betsaka tompoko. Ia, misaotra e. Tonga dia anontany io, aza mihafahafa. Ie, misaotra tompoko. Ty zao misy Vaovao io. fanontaniana indray ty a, ohatran'ilay napetraka bandy akama, ho an'izay manam-baovao an'ilay olona niampita lakana omaly teny Tanjombato. Dia Mbô ameo indray aloha ny lazao le, vaovao. mbô omeo vaovao indray aloha. Miarahaba tompoko. Allô. Le tompony Salama lakana tompoko. no manafatra an'io. Miarahaba tompoko. Tsy Salama. miverina eo le lakana. Allô. Ie, Miarahaba tompoko. Ah, miarahaba anareo. Miarahaba tompoko. Salama. Eo, salama. Eo. Ah, afaka miteny ianao. Ia. Allô. Eny tompoko. Eny tompoko. Ia, miarahaba anareo. Tonga dia miresaha, tonga dia Tonga dia miresaha miresaha ianao. ianao. Zay efa Ia. Ia. Ah, manao. Azo azo. Allô. Tonga dia miresaha ianao fa maheno Ia. maheno anao zahay. Sa manao Ia. ihany e. Ah, tsy manana ihany fa hitanao zany amin'le momba an'le météo zany. Mba Ah. manao an'le hira hoe tanàna very sampy no momba an'le météo. Misaotra rangahy. Ah, zay mazotoa e, mazotoa e. Mazotoa. Raparsona zao. Ataoko Mbola farany tsara fetiny. ramose a. Tiako mihitsy zany. Rara fety a. Ia, eto e. Tanala very sampy manofa le météo. Tena meo vaovao mikasika an'le teo tokoa aloha. Iza manana le vidéo an'ilay accident direct aloha mba mila zaraina. Avotry rasta kosa raha le tomobilin'ny pastera zay latsaka tao anaty rano teny a Ary ahoana ty sintomana an'le tôbila teny Sintomina tamin'ny Ankadifotsy zany? tanana. Ay le tery anana ndraika. Sintomina tamin'ny tady. Tady. Tany Ankadifotsy. Ah, ah. Ny Tsy mahita tady be Tsy ah, maintsy latsaka eo. anina, tsy maintsy anina manao an'iny, tsy maintsy le Raha camion green le be misy câble. Le camion misy câble reny fa tsy mety iny raha vao tsy zany ko. Ahoana Tsy am'zay zaka Manao tanana iny. isa, Nenarina oh, aloha. isa. Ah, Nenarina ny aloha. pastera taria teria ina moa zany teny Ambato Mirahavavy moa izany iny. Teny Pitatafika, sintomina tamin'ny tady, rasta no naka azy tao. Fa tena aseho mihitsy ny sary, misaotra an'i Taty Noely aloha tamin'ilay sary. Hoe oh isa zay mihitsy ilay izy. Oh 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 oh, fa vita. Ay, voaka avy any 4-4 nahitako azy tao anaty rano, nivoaka ilay izy ka ohatran'ny 306. Ohatran'ny 300. Fa tsisy naninona izy mianakavy. Iny mantsy ny loza amin'ireny tomobila ka latsaka any anaty rano ireny a, tsy mivoha ny varavarana. De zay le mahadiboka ao anatin'izy io a. Fa tena mampalahelo. De fitaka maimbo ampy nataon'ity andro ity. Satria zany ala tao an-trano aho, nisy masoandro aho, fa namindra kelikely aho, nanerika indray lery. Tena tsy azoko ity tantara ity fa de mankahery antsika Malagasy rehetra aloha de ny anah moa zany averiko foana ny teniko tao amin'ny Facebook manao hoe ar a aza atao intsony ny kajikajy politika aloha, aza manao kajy politika de aza aza ampidirana resaka politika mihitsy aloha Le amin'ny na hoe tokony mpanohatra atao na vakansy any fahavaratra. na aha na ny mpanohatra na ny fitondrana le Malagasy jerena. de avoty aloha le malagasy mampalahelo a tena mampalahelo zareo de avoty de za koa manampy an'ny tenin'ilay namana anankiray manao hoe zay azo sokafana ohatry ny taloha rangaha taloha nge nisokafana ny sekoly efa tsy mianatra ihany ny mpianatra sokafana ny areny tranompokonolona ny Zay trano menoeno ka efa zay trano vita e. meno eh reny tokony sokafana hizarazarana an'ilay izy satria Alléluia! satria 100 ange aloha zany e tsy mahazo mihoatra ny 100 anie fitangoronana e nefa ny ao anatin'ny gymnase efa misy 4000 e de de tokony a zarazaraina zany reny olona reny ange ny tena mba tiako lazaina e ny akanin'ny fiangonana ange betsaka e ina moa ny ilaina ny fiangonana ve tsy zany zavatra zany e Eo amin'ny Jirama eo akaikin'ny eo akaikin'ny polisy eo ambony tunnel Ambanidia misy rarivato mihotsaka mba tenenao ny tompon'andraikitra satria raha mihotsaka io rarivato io dia voadona ilay trano be eo akaikiny eo akaikiny any dia possible hianjera Aiza any aiza ambany rarivato any zany? any ambany any Aiza aiza rarivato? dia dia ho tapaka hatramin'ny arabe eo akaikiny io betsaka loatra ilay possible dia tsy ho vaky Betsaka milaina loatra ve ilay hoe possible. Hein? Betsaka loatra ilay Betsaka possible. possible ilay izy. Ah. Zany hoe amin'ny ankapobeny araka ilay resaka nataon'ny pasitera teo dia ny expertise tokony hipetraka amin'ny fotoana mahamaina ny andro zany hoe misy sondage tokony atao satria araraotina amin'izao ananganana an'ilay télé amin'izao a, dia jerena le sondage-n'le tany rehetra zany ohatry ny ahoana moa iny havoanan'ny Golan rehetra rehetra iny satria le zavatra mpitranga efa fantatra fa misy isan-taona na ny rano na ny fihotsahana na ny fahafatesan'olona vokatry ny firodanan'ny vatobe sy ny sisa. Nanomboka le resaka le pervers narcissique iny dia be narcisse mandefa demande. Ianao? Fa tsisy pervers nandefa demande? Ah, tsisy pervers aloha ka Fa i narcisse daholo e. Narcisse mpijery fitaratra? Mm-mm. Ay figolodintsika teto moa zany? Figolody io. Mm. Hein? Tena marina zany. Ianao rehefa mijery fitaratra nefa mahatsapa ohatry ny ahoana? Hein? Zany e? Ah, diso ianao. Tsia, diso ianao. Dia iverenana kely ilay hoe tokony hojerena amin'ny fotoana mahamety azy ny fiomanana rehetra. Rehefa tena jerena zany an, ny vangongon'ny olona traboina miaraka amin'ny tsy fahasalamana, ny hygiène rehetra, ny resaka fivoahana, ny bolongan-diky sy ny sisa amina toerana ametrahana ny olona alaina avy eny amin'ny toerana misy ny tondra-drano Tsy dia nampoiziko lasa niova be ohatr'izao manahirana bandy sy akama. lasa manahirana sy mampalahelo ihany. Ao anatin'ny andraikitra samihafa, I bandy akama io. Ao anatin'ny andraikitra samihafa dia tokony fantatry ny tompon'andraikitra rehetra ihany koa fa maro dia maro no tokony mandray ny andraikitra satria izao ary ity izany izao ohatra hoe minisiteran'ny angovo, ity izao izao misy hoe tompon'andraikitra amina commune anankiray fa any Avohitraivo any amin'ny lalana mankany Andilamena any anie misy tanàna koa ny any, miakatra koa ny rano any. Ahoana ny fomba fi-communiquer-na amin'ireo ahafahana mandray ny andraikitra hoe ary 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 satria indrindra rehefa tena tompon'andraikitra tena ambony no misafidy eo atsy a, manahirana moralement ny toerana sasany ihany koa hoe fa maninona ny ary fa maninona fa misy safidy io manko fa ny fahaizana mitaiza ny olona mijery an'ireny kisarisary ireny satria ny sary ilaina fa ny dosage no manahirana mba tsy ho werawera le izy zany araka ny resaka fatao fa tena hoe asa eo amin'ny fandraisan'ny olona an'ilay izy koa nefany a satria nizarina koa ny olona hijery sary tsy nisy nilana azy de nony efa tena sary misy asa de manjary ohatran'ny hoe tena zay koa ro matatsoka sy ohatran'izany de amin'ny tanàna hafa amin'izay ohatra tsika miresaka rivotra zany zao ohatra zay vohitraivo teneniko zay ohatra zay resaka Andilamena zay efa nisy niantso moa teto avy any Andilamena fa zany Andilamena zany raha zao tsika miainga de tonga de mankany Andilamena bandy akama omeko frais anao tonga de mankany Andilamena Zany ve tonga tsy ao Andilamena alisy ianao de tokony sady maka ampiasana sary maka sary de asehon'ny bandy akama eto ny tanànan'Andilamena de io Larissa hay ve hein normal be le olona any miteny hoe Andilamena zao misy tanàna misy zany ary Andilamena zany manamaizy azy zany zany Andilamena zany le nanaovana fampisehoana de noho niditra tao tanàna satria Herinaivo Sandra ny banderole de nefa le spectacle spectacle Kibota de ilaina no mizara an'izany resaka samy hafa zany satria any amin'ireny hono hoe misy direction provinciale de vonjeo ary rehefa tondra-drano tokony Tokony aloha e. BNGRC zao ohatra hoe any amin'ny faritra Andapa ohatra rehefa tena avy ny orana mety misy tondraka sy misy ranotrano ihany any. Misy any ka. Ny Romba Ambatondrazaka. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères, il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Averiko ihany le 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 fangatahan'ny olona teo hoe rehefa misy zavatra maika, rehefa misy zavatra maika, loza loza mitatao ohatran'io a, dia ny angatahan zareo zany a ho an'ny televiziona nasionaly sy ny radio nasionaly indrindra indrindra, ny privé moa raha ohatra ka afaka manao dia manao fa rehefa misy zavatra ohatran'io tokony averimberina fara faha lika maty eh, fara faharatsiny mba misy an'ilay soratra soratra mandeha eo tsy voizina eo ambanin'ilay écran eo a milaza hoe misy ity ny loza mitatao ity indray zavatra mitranga zao a mm. hoe ho an'ny faritra avo dia ho an'ny faritra iva ny loza amin'ilay izy tsinona ny faritra avo asaina miala dia faritra iva koa asaina miala fa tsisy faritra ampovoany ange eto e ho aiza zany misy zavatra tiako le ava le izy no mipetraka eny Andoaly dia le havany mipetraka ery Ambadavamamba dia ho aiza ry zareo le eny Andoaly io hiala le eny Andoaly dia miala koa le Andavamamba dia ho aiza zareo mankeo Mahamasina tena mankeo amin'ny mankeo amin'ny ny mankeo amin'ny superposé Mahamasina Tsara le za zany tsy fantatro raha mba manana fotoana mety hoe tsisy e tsisy e fa miteny fotsiny aho ho an'izay afaka mampita ho an'ireo olona izay traboina raisina ao Mahamasina ao amin'ny kianjan'ny Barea-n'i Madagasikara fotodrafitrasa tsara dia tsara ny andraisana azy ireo tsy ilay hoe sous gradin tiako tenenina fa le nomena hatramina fandriana ato aoriana izy ireo dia mba tandrovy re olona na izany ary hein ilay mba fananana fa aza hoe potehana na sanatria sy alaim-panahy angorongorona zavatra dia hanimbanimba zavatra dia toy ny jeu des îles tamin'ny taona 90 potika ny fandriana an'ilay delegasiona anankiray izay Ny no Afrikana niala kosa tao izy namotika an'iny e. fa hiverena kely Fa vetivety ny fa a ny fitarainana vetivety avy ao amin'ny efa samy traboina hono fa aza mba asiana feo kosa e. Zay zany ny fitarainana. Dia samy mandray azy Ah, fotsiny e. ah, ah, Samy eny e. traboina hono a, Efa- fa aza mba asiana feo kosa Azo- le azoko anareo le e. izy, azoko le izy. Ah, tonga dia Zay. fantatra. Dia mba niteny ratsy ny teo tôbily ve? Ah, aza asiana feo le izy fa samy traboina fa aza asiana Samy feo. traboina fa aza Rehefa le asiana ma- feo e. Rehefa le matory io. Ah, ie. Ah, ny ny ah, ah, ny Efa hoe tsy mila fanampiny fahazavaina le izy fa fanazavana mahakasika an'le tiako hazavaina kely mahakasika an'le resaka Barea teo miala tsiny ako fa hiverena kely teo hoe misy olona miteny hoe efa fanaon'ny FIFA ange ny tonga manao fanadihadiana isan-taona. Marina! Ka tsy zay le Hein, resaka e. Fa tsy izay le situation eto kosa e, hein. Nanomboka tamin'ny taona valo, ny zava-misy nanomboka tamin'ny taona 2018 no ho jeren'ny FIFA manomboka eto an. Ary tsy izay le toe-java-misy amin'ity situation exceptionnelle, miala tsiny amin'le fomba fitenena mampiasa teny Farantsay. frantsay, hein, farantsay, exceptionnelle no ataon'ny FIFA amin'ity indray mandeha ity fa aza voizina foana hoe io anefa fanaon'ny FIFA. Tena marina ny anao madama, teneniko le madama manoratra MP Ah, aty moramora resy, amiko. moramora Ah, resy. ka Alà zay misy zay le tension elah. zay le izy zay eh. Tena marina ny anao a fa fanaon'ny FIFA io. Fa eto dia manamafy ahako a fa tamin'ny tao- ny audit ataon'ny FIFA eto dia manomboka ny taona 2018 a hatramin'ny tsy haiko 2020 sy ny rehetra rehetra ty rehetra rehetra ty tsy maintsy ho jeren'ny FIFA ny mahakasika an'izay a ary ny hoe fa naninona no bloquer-n'ny comité exécutif ary nefa rehefa avy eo tsy vita ny namoaka ny vola dia tsotra ny valiny fahitako anazy a. Zara koa ary aloha nisy an'le comité exécutif ireny hoe mi-bloquer an'le vola hoe ajanony aloha de aza mampiasa vola intsony e. Fa ity kosa na tsy tian'ilay olona Satria ary ny no an'ny fédération itenenana ary dia an'ilay man- izy. misy salarié fixe. Ah, mi- Misy ireo ka. ilay mpiasa Raikitra. Ah, ao anatin'ny Ah, Alléluia. Ah, ny ny ity kosa aloha na tsy tian'ilay olona ary ny itenenako azy dia mahafinaritra ny foko sy ny saiko ny zavatra nataon'ity zatovolahy ity satria dia raha nihotsaka le tany dia maty le ray aman-drenin'izy roalahy reto dia natao teny amin'ny hôpitaly HGRA izy a dia le rangahy io zany tonga maraina atoandro hariva mamahana sy mitondra sakafo ary mankahery an'ireo zaza ireo. Tsy havany io a, tsy havan'le zaza io fa dia mahafinaritra ny nataonao fa dia Andriamanitra no hamaly fitiavana anao. Tena tsara io nataon'le bandy io a. Ary izy tsy nanao werawera mihitsy na kely fa za zao no miteny anazy eto. Resaka Fa traboina izy- ny resaka dia mba manararaotra foana ny manam-potoana kely satria Ambatondrazaka teo ny resahana, Vohitraivo, Andilamena teo ny resahana, amin'iny faritra ampitandrefana Ambatondrazaka iny izany dia misy ny tanàna atao hoe tanàna Tanambe izay lasa tena manankarena ilay tanàna amin'izao fotoana izao noho ny hoe poaka ny kariera. Io izany dia tahaka ny Ilakaka io e! Izany hoe miaka-midina eo ihany izany ny ara-toekarena amin'ilay toerana izany. Tahaka ny fotoana hoe teo Moramanga tamin'ny vao niainga ny fanamboarana an'Ambatovy dia mitovitovy amin'izany io. Fa ny stabilisation na ny fanaovana azy marindrano amin'izay avy eo ny fomba iainana ara-toekarena sy ara-bolan'ilay toerana, eo izany no tokony ho asiana fandinihana kely ary eo no itarainan'ilay any Andilamena hoe inona izany no, izay aloha no tenenin'ilay Andilamena fa ilay izy any izy mahita azy any e. Fa miverina amin'ilay ao Ambatondrazaka amin'ilay hoe rano amin'ilay hoe faritra iva. Ny toerana misy ny tanànanay dia faritra iva. Dia fa tsy bas quartier. Ah, samy hafa mihitsy zany. Ambalataretra dia Alléluia! Aleoka aloha ka rehefa farany. Ambalataretra dia amin'ny lalana mankany amin'ny aéroport n'Ambatondrazaka iny dia efa vita goudron zany ilay lalana. Ho an'izay Mahakasika an'le- mahafantatra an'ilay fokontanin'Ambalataretra dia mitovy ny haavon'ny tanàna teo zany. Ilay fitarainana mipetraka amin'izao fotoana izao izay efa niresahanay tao anatin'ny telo taona efa-taona izany dia izao, tsy afaka ho akarina ilay tanàna ka atao hitovy mahavo amin'izay manam-bola be nanodidina ka nanangana. Ny zavatra tokony nataon'ny commune sy ny tompon'andraikitra teknikan'ny commune, tsy ny ankehitriny izany an, fa ny talohaloha kely teo izany, tsy haiko tamin'ny taona firy taona firy, dia izao, raha manao trano ny olona anankiray ka mahazo autorisation de construire, dia tokony midina eny an-toerana ny teknisianina commune mijery hoe inona avy ny zavatra ara-piarahamonina tokony ho hajainao ahafahanao manao an'io fa tsy hoe manangana ianao satria manam-bola be ianao dia lasa manao antsojay amin'ilay toerana hafa. Efa mpitranga amintsika eto Antananarivo izany. Zavatra tena mpitranga amin'Antananarivo matetika aloha dia hoe servitude de passage. Fa hitariko ilay izy hoe misy servitude de fanariany rano. Izany hoe raha amin'ny fokontany anankiray na amin'ny toerana iva anankiray, raha ny tokony ho izy dia hitambaran'ny rehetra ny canal vao manomboka trano anankiroa dia tokony efa misy canal iraisana. Tsotra ny ohatra raisiko. Eny amin'ny fokontanin'ny Faralaza dia misy ny dinidinika ifanaovan'ny isan-tokantrano mihitsy rehefa misy ny fanamboaran-trano. Tsy voatery miandry ny commune io. Dia midinika hoe eto izany dia mankatsa ny ranonareo, ity ny canal iraisana, Ty nenah ny vola raha samy mille ariary hitambarana hanamboarana an'ity satria grand chantier zany. Le zavatra mitranga ao amin'ilay tanànan'Ambalataretra ilay ao Ambatondrazaka io dia izao, nanangana dia nanangana dia nahatsapa le olona tao amin'ny commune hoe tena tsy mety tokoa fa efa nidina teny ny technicien anay dia tsapanay hoe rehefa avy ny orana dia lasa dobo rano ny ao aminareo satria tsy nisy nanaja an'ilay fivoahan'ny rano avy ao amin'ilay nanangana tanàna nanodidina amin'ny miakandrefana koa ny rano mankany a. Dia ny olana zany ankehitriny dia lasa ohatrany hoe zanak'ala hafa sy kamboty irery sy traboina eo zany le tanàna rehetra eo fa tsy ny an'le ao an-tanànanay ihany a, fa misy tanàna roa na telo eo amin'ny manodidina eo a, lasa mankao amin'ireo tanàna ireo ny rano, ny antony satria nanana ny autorisation tany amin'ny commune tsy nandinika ary tsy manana an'ilay fiaraha-monina amin'ilay hoe tokony misy servitude de fandehanan'ny rano maloto dia tsy nanao an'izay, hany ka lasa marisarisa ilay fiarahamonina amin'ny ankapobeny aloha ary dia manao piratage na fangadiana canal ny tsirairay hoe aleo mankaty ary ity dia aleo mankaty dia aleo mankaty ity. Ao anatin'ny publication amiko moa na resaka Facebook dia efa navoakako ao ny sary hoe ohatran'io ny fahatondrahan'ilay tanàna izay sady fambolena misy hazo fihinam-boa no fambolena voninkazo sy ny sisa fa tratran'izay zavatra izay dia atsipy ilay izy tsy ho an'izay ohatra izay fotsiny fa amin'ny ankapobeny ny zava-mitranga amintsika ankehitriny izao dia tao anatin'ny taona maro no nihombo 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 ny zavatra. Tsisy azo resahana hoe ka teto ka 60 taona ka zao ka iza nitondra taloha ka iza no manohitra an'ity sy ny zao sy zao zao. Hatreo rangahy ny olana. Hatreo ny olana. Satria zahako raha ohatra miresaka eto an, misy resaka réseaux sociaux izay matanjaka be ny akony an-tanàn-dehibe. Fa misy kosa réseau de rano sy réseau de lalana, matanjaka be koa io raha ohatra ka apetraka fa io no manampy antsika amin'ny fiarahamonina eny amin'ny fokontany rehetra eny. Tsy ampy anefa izay. de mbola mandroso hevitra ihany aho ho antsika rehetra. Ao ny 192 fokontany Antananarivo, ao ny 12 fokontany eny Talatamaty, ao ny 95 fokontany eny Avaradrano sy ny Atsimondrano rehetra iny. 91? Ay, 92 Tananarivo renivohitra. 192. 192. Ah, Manangana isika karazana ekipa zay ekipa mpiarahamonina no fiantso azy. Ze loko anaovanareo ny akanjo ny tsy olana io. Ny sponsor ve nareo matanjaka rehetra ireo na ny aiza sy ny aiza tsy afaka hanome akanjo azy? Ireo olona ireo dia ho fanina hoe mandritra ny taona manontolo mandinika sy mamakafaka ireo hoe ty eto, ty eto, ty izao, ty izao, ty izao, ty izao. Ny antony manko dia ity, ilay hery hoenti-manana sy ilay vola hoenti-manana mety mbola mba hampandroso na ny baolina kitra na ny fiarahamonina, lasa lany anaovana vonjy rano vaky foana. Zay. Ny verena kely Eh, araka ny tenin'i Zafita leo, Alléluia amizay. vary masaka telona. Ah? Vary masaka telona hoy izy. Hein? Vary masaka telona. Fangatsy fangatsy roa volana, telo taona, roa taona. Vary masaka telona. Le resaka dahalo Zany le teo vondro nisy rano azo vaky. nisy Le le azo le filazana teo. Eh. Ka le le namana amin'ny alina mandefa an'le message hoe misy manafika zahay. De natsoina aloha zany ny zay ty zany anentanako olona mihitsy aloha alohan'ny tenenanao ry chef lehibe hoe rehefa misy zavatra ka tsy afaka miantso mivantana nareo dia antsoy a ny olona zay akaikikaiky sy tonga de ao anaty répertoire ao de antsoy fotsiny a hiantso ny manam-pahefana izay akaiky. De le namany ity moa nanana nanana réflexe izy a de taty aminay izy nandefa message a de mba nisaoran'Andriamanitra koa fa tsy tao anatin'ny lanitra faha-14 aho fa mbola teo vao fahatelo aho de henoko le izy de nantsoina moa ary de isaorana le tompon'andraikitra nandray rangahy ty a. Ary tonga de izy hoe zao de zao a, iny ihany zao de alefa mankany a ny renfort. De ahoana ny vokany? Nitohy zany raikitra ny fampitifirana, nisy ny voatifitra, nisy ny lavo tamin'ireo dahalo ireo, dia nisy ny azo sambo-belona. Tany Cameroun ve? Eh, tany Ambohitrimanjaka. Ambohitrimanjaka. Eh, satria dia haingana dia haingana ny intervention-n'ny gendarmerie zany tamin'izay rehetra izay, eh, dia nisy azo sambo-belona anankiroa angamba izy teo raha tsy diso, azafady kapiteny, ka confirmer kely, anankiroa angamba izy teo, Kapiteny eh, Daniel. dia nisy ny maty zany, maty voatifitra ihany koa tamin'izay, ireo dahalo ireo an, dahalo no resahako eo an. Eh, tao anatin'izay fifanjevoana izay, Ah. mbola mitohy moa ny fanadihadiana mahakasika Ho anareo an'izay mandefa le amin'izao vidéo fotoana le izao. ekipa manao akanjo fohy anaty tômôbily teo izay fa be dia be loatra ny tonga aty. Ataovy anazy mba manao indray oui voilà c'est moi raha ohatra misy. Inona? Ah, le misy filazana ihany koa ty zany a, vita hono le lalana io misy déviation de be dia be nareo no taraiky teo nandritra ny 2 sy 3 andro. Masiso, Ah, de rehefa sokafana amin'izay hozy izy le lalana de sao de maika ny hody ka mimokamoka fahatany mandeha mafy dia mafy ao a, fa malama be ny lalana, zay le filazana eto a. Malama Malama be ny lalana. Vavy kely manao live. Andriamanitra ao a. Attention. De malama be ny lalana fa mitandrema fa zay tonga ihany no arabainina fa zay tsy tonga de ô rabofy fa fa aleo milahatra. Ah? Commandant. Aiza? Aiza zany? Ay ao Allô? tonga ao. Allô? Ay, miarahaba. Ao ary. Oui. Oui, salama e. I Salama, tompoko. Colonel Ambohidratrimo Ambohidratrimo ihany ty mifehy Eny, tompoko. Ambohitrimanjaka. Isaorana le fanairana nataon anareo tamin'ny alina fa ny vokany zany a dahalo anankiroa maty a de olona anankiray azo samy velona tamin'ireo nanafika ireo. Ny indro kely fotsiny a tao anatin'ny mbola mikarakara le trabony zay de nisy anankiray tsy azonay fa mbola eo am-pikarovana anazy tsika de misaotra indrindra amin'ny fanomezam-baovao e. Ya, Saika mankasitraka hanontany tompoko. kely, saika hanontany kely hoe nareo le omaly tolakandro tery amin'le digue Ambohitrimanjaka iny inona no teo mijerijery an'ireo le traboina. Tena ao anatin'ny asan'ny gendarmerie tanteraka zany zao ny famonjena an'ireo traboina ireo. De anisan'izany ny fametrahana an'zareo amin'ireny site ireny, manala an'zareo anatin'le tranon-jareo sy miaro ny fananany avy eo. De tanatin'izany indrindra no hanararaotan'ilay dahalo anaovana an'ireny fanafihana ireny fa tsy mitantsoroka ny gendarmerie amin'ny fanaovana ny asany andavanandro. Ouais ouais. Misaotra anareo e. Mankasitraka zalahy. Mankasitraka Eny tompoko. tompoko. Eh, na dia zany eh, misaotra commandant. Commandant Ny Brigade Ambohitrimanjaka. ny anankiray ity zany mahafinaritra anahy ty a. Taratamaty. Tsisy resaka politika ho aho. Eh, Elana mihitsy ny resaka politika amin'ity fa resaka famonjena ain'olona. Ny zoky ray aman-dreny, eh, zoky fa tsy ray aman-dreniko io ka zoky fotsiny a, i Monja Roindefo a, dia manana lakana vedety anankiroa hoentina motera Yamaha 60 chevaux azo ampindramina ny BNGRC na ny CPC dia rehefa vita fotsiny ny ilana azy tompoko dia avereno. Sao dia mila Rehefa alaina any m- Toliara ity? De tsy haiko le izy aiza na aiza aloha fa de izy antsoina fa eo ihany koa ny hoe mbola misy tente Za- za mihitsy ny vedety dia raha tian-dry zareo ampiasaina. efa ifanarahana efa efa ao amin'ny fifanarahana ry zareo zao a amin'le tente a izay nalefan'olona tato. Tato amin'ity Tante nalefa tambajotra nanao ity misy tente be dia be io a, dia misy foentina matory koa na sac de couchage a, dia efa mifampiraharaha ihany koa ny ity namana ity a, amin'izao fotoana izao a, dia misaotra betsaka tompoko amin'ny fitiavana sy ny fanomezan-tanana. Aleo tonga dia isaorana eto izy aloha fa ny olona avy eo mandeha izany. Ie. Dia raha misy koa nareo a, izay manana zavatra ohatran'izany ka azo ampindramina na omena ampiasaina aloha dia averina rehefa vita, rehefa miverina aty ko ihany dia dia tsokatra angambany ny antanan-droa angambany a. Ny zavatra rehetra rehetra moa izany a, raha te hanome fanomezana sy ny inona, mety hoe fitafy, akanjo, tsy haiko, vary, menaka, siramamy a, dia BNGRC ihany no omena fa tsy azo atao na tsy afaka atao ny tonga dia misosososo fahatany mandeha mankany amin'le any ireny dia manome. Izay izay anisan'ny efa nampa-polemika be aloha hatramin'izay. Kanefa raha tapohako rano izay resaka izay dia ity. Tokony matanjaka sy mivelatra be sy mivelatra tsara mihitsy ny BNGRC a, mba tsy hanahirana ny olona tsara sitrapo rehetra izay tsy mila manao selfie, tsy mila manao vidéo, tsy mila manao n'inona fa te hanome. Ny antony, efa nisy fanamarihana momba ny coordination an'io fanolorana fanomezana sy fanampiana traboina io. Ny antony faharoa, géographiquement dia tokony manaiky ihany hoy aho ny BNGRC fa sarotra ny coordination amin'ny ankapobeny resaka rehetra. Noho izany miankina amin'ny fahendren'ny tsirairay. Satria raha vao tenenina le, any ange no mahatonga an'le resaka le lasa polémique ato amin'ny resaka réseaux sociaux sy ny sisa e, hoe manohitra e zao hoe manaova re lava be taim-bava fotsiny sy ny sisa e. Satria misy olona zao ohatra zao zao manana gonina ovomanga. An, gonin'i Gabriel zanak'i gardien gara taloha io. De hoentiko, tiako andeha homena. Omena zay akaiky anah eo satria misy traboina ery akaikiko ery an. Amin'ny fahazahoana an'izay zavatra tokony hatao zay ka eo amin'izay indrindra no tena ilana hoe miteny foana de miteny foana ny BNGRC. De misy miantso sady elah, BNGRC io miantso an'lah io. An, le izy zany misy hoe tokony mba afa azo atao ihany koa ny hoe manome raha ohatra ka mifanaraka amin'ny BNGRC hoe e za tompoko a manana an'ireto aho omeko atsy. De mba tonga ny solontenan'ny zareo a manara-maso an'le izy. Sao ny vomanga mba gardien manko olona lasa ery amin'ny garan'ny azonareo le hoe tia ny eto. Raha amin'ny fitiavako izany izao a, dia amin'iny faritra andrefan'Ambohidratrimo iny, atsimon'Ambohidratrimo, misy olona tiako homena an'ilay vomanga iray gony. Eo, azonareo ilay izy? An? Dia ahoana ny anaovako an'izay? Satria raha ohatra ka, an? Menallah? Satria raha ohatra ka hoe miandry aho izany zao eo amoron-dalana eo, dia Miandry BNGRC tompoko. Dia ny olona tsy nefa fa miandry. Ah, aleloia, andraso aloha. Mbola miandry ny mégaphone aloha. Eo amin'izay coordination izay a, no misy fangatahana am-pitiavana hoe tokony hisy ahafahana manao an'ilay izy satria nampiady izay resaka coordination izay tamin'ny taona lasa sy tamin'ny talohan'izay. Zao ary Nisy olona voasakana mihitsy. Hoe hoe lasa anka 19 indray e, zao hoe mananona e. Zao zao misy manao an'izany eo zao. Saika hanome zavatra be dia be izy a. Fa ny Lasa ahy hoentin'ilay fotsiny olona koa ilay zany izy indraindray raha ohatra ka. Ny ahy fotsiny zany ny zavatra nampalahelo anahy fotsiny a, tokony mba mifanaraka tany zareo fa lasa aty amin'ny tambajotra no lasa mifanasa vangy de de makamo fa rehefa amiko zany a, tsotra kely ny fomba tenenako azy za, za rehefa hanome aho de omeko ilay izy a, za tsy mila hoe taiza io fa ameko any fotsiny le izy de vita fa le olona le tena minanaka matetika mantsy le le sady sady miverina any amin'ny Neny e hoe rehefa mba le eto akaikiko no tiako anaovana de tokony mba afaka manao aho ohatra raha oha- fa tsy fa raha ohatra le ary amin'ilay tena ngôdala be iny kosa angamba no tokony mandalo amin-dry zareo e. Ka le ngôdala be mantsy a, efa tena ngôdala be iny, izany hoe misy olona mpanam-bola sy ny sisa sy ny ohatran'izany manome ngôdala be ireny. Tsy maninona raha mila sary koa izy izany satria izay ny atao hoe relation publique. Fa amin'ilay hoe gony feno vomanga iray gony izany dia eo akaiky eo ihany satria ny tanàna rehetra misy traboina avokoa. dia azo atao ny tonga dia hoe na eo amin'ny fokontany fotsiny, fokontany a, andao ahoana ny anaovantsika an'ity a, dia eo. Ny BNGRC zany tokony miteny an'izay, hoe miankina amin'ny fahendrena tompoko, andeha am-pahendrena isika. Ohatran'ahako zany zao raha ohatra ka misy traboina tena akaiky ahy eny ka omeko zany, za tsy hoe ndeha hirotsaka eo na ndeha hanao hifidy hanao politika sy ny sisa, tsy any mihitsy. Sao dia hirotsaka conseiller kosa. Ka zay zany ko, iny indray ny anah, tsy manao ary aho vao may lany amin'iny, raha vao manao aho tsy mety indray. Amin'izay lafiny izay no tokony aza manany any eo e. Mba menatra Aza mba manany ihany eo rangaha, aza atao vazivazy le izy e. Elah an, elah ange e. De zay, zay aloha ny hoe mba fanamarihana sy fanazavana fa mino aho fa ny général elah ka maheno an'izany de tokony anjarany koa zany no mizarazara ny serasera mba ahafahan'ny olona rehetra Le mitondra mégaphone le ty fa tamin'ny Eo lahady le notantaraiko le Ny nanao anio, sary iny. ny anio an, Maly mbola talata misy ka. amin'ny 7 hariva. Henoy! Ilazana ianareo mipetraka amin'ny faritra mandeha ny jiro fa Sénégal Cap Vert no amin'ny 7 ary Mali Guinée Équatoriale isan'andro izao misy Guinée foana dia i i Guinée Équatoriale sy Mali amin'ny 10. Ny pronostic-ko aloha zany dia roa ny diso hatramin'izao, roa ny marina. Amin'ny fatiny. Za maka Sénégal amin'ny Sénégal Cap Vert. Cap Vert nefa dia manana kisarisarin'ny Cam- Comores izy eo a. Mbola ho hita indray ny vaovao momba ny CAF amin'ity. Dia Mali sy Guinée Équatoriale, za maka Mali. Ny tsara ho marihana fotsiny zany amin'ny révélation zany amin'ity CAN 2021 ity dia ry zareo Gambiana. Ny Gambiana no nanaraka ny dian'ny Baren'i Madagasikara sy Libia izany hatreto aloha vao nandray anjara voalohany dia tonga any amin'ny dingan'ny ampahefa-dalana. Izao fotoana izao taorian'ny Libiana, tsy tadidiko ilay CAN nandraisan'i Libia anjara voalohany, tonga ampahefa-dalana izy, nanaraka ny Baren'i Madagasikara, tonga ampahefa-dalana sy Cap Vert koa angamba ohatr'izay, dia amin'izao fotoana izao ny Scorpion-n'i Gambie. Tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny. Scorpion. Fa izany Scorpion izany dia efa anaran'ny ekipam-pirenena malagasy tamin'ny Ahoana? taona 2000 Efa no natsipitsika lasan-dry tery dia zareo notsimponin'ny Gambiana. Gambiana izany. Manaiky Rehefa rehefa nisafidy ny ho Baren'i Madagasikara ny ekipam-pirenena malagasy dia lasa Scorpion du Gambie ny Gambiana izany. Ary misy Ia. ekipanay Midy ny kosa raha hanao parenthèse. baolina rariva izay mitondra ny lohateny hoe Requin bleu. Ry zareo Cap Verdien. Hafahafa nefa izy Cap Vert nefa requin bleu. Le rony koa tsy. Dia ny andreo zany tsy mbola hevitra koa le tenin'le bandy ato hoe ny afrikanina ihany no mitondra anaram-biby. Hein? Mampatra hoy zako fa inona zany no alabizy? Hein? Fa inona zany no coq sportif? Tsy azoko mihitsy. Tsy biby angamba ny coq e. Tsy Ah, biby ho zany. an'ny frantsay ange ny- ny Le coq akoho lahy ange sarony. olona e. Ay, azafady. Inona moa ny dikan'le Mannschaft e? Mannschaft. Ah, hoe ekipam-pirenena ny dikan'ny Mannschaft. Ay, l'équipe Sady nationale. tamin'ny voalohany izy ny contrat tamin'ny frantsay tamin'ny 45 dia vozy le Mannschaft. frantsay Mannschaft lala raha ohatra mbola manantsanantsanaka anay ao Mannschaft ao a. Ny brésilienne le tricampion e. Zay ny ny brésilienne. Tricampion? Zao izy efa kaintidy ahoana? Ah, nefa ny C'est ay Seleção. Seleção arenao le c'est là ny Kibota. Seleção any le zavatra Fa ela ry za tsy niteny a. Seleção any le Ela zavatra ry za, nindramina omaly. ela. Mba omeo kely ny hazan-da. Zay te heno anao mihitsy. Ah, hoe efa naiky Misy ny hemitra tsia, hoe aloha, tsy misy misy, le le fiofanana koa. Aka tsy aty amiko lesy fa any amin'ny dada. Tsy aty amiko koa le izy fa any Ilay amin'ny plaine Antananarivo mihitsy sarotra évacuer-na ny rano miandrona sy anaty canal ny tatatra ariana aiza ary ny haavon'ny rano zany a dia mbola tazana aloha eny Ambohitrimanjaka miakandrefana fa mandeha miakandrefana ny rano mbola mandeha zany ny rano fa tsy mijanona fa ny toerana sasany zay tsy hita ny lalana alehany no mahatonga azy mitady lalan-kafa ho an'izay efa nandeha fiaramanidina ka mahita ny farihin'ny Mantasoa dia tahaka ny fitadiavan'ny farihin'ny Mantasoa ny toerana alehany ny hitadiavan'ny rano eto Antananarivo ny alehany rehefa tonga ny fahavaratra fa rehefa amin'ny faritra andrefana zany hoe andrefan-digy andrefan-digy a fa tsy le bolongan-digy akory dia mbola mandeha ny rano E amin'iny faritra Ambohitrimanjaka iny ho an'izay mahatazana an'izay dia mandeha ny rano ny fomba ahitana an'izany le tsikafona mandeha de rehefa mandeha le izy a de mampisy an'le ohatran'ny tourbillon satria ny any amin'ny tanànan'Ambohitrimanjaka mitodika Menavaratra de miangona ny rano fa tsy mandeha fa aty amin'ny sisiny aty amin'ny misy ny lakan-dranon'Ikopa no mandeha ilay rano de eo zany lasa mampisy tafio-drano inona anarana zany lolo e Ranomody. Alléluia. Ah, misy biscuit vita malagasy, biscuit gasy a, fa namboarina tamin'ny fomba tena ary efa nandramana tato le izy. Nanomezany kely tsika na ianao tsy teo tamin'izany e? Nihinana jiaby areo ny olona tato a, tsara ny le biscuit a. De mahafinaritra. Tsy maintsy loza ve Ah, izy? biscuit malagasy le izy tsy misy resaka chimique mihitsy ao anatin'le izy a. Ah, le za le tsy nihinana ve tsy maintsy loza ve zany za tsy nihinana zany? Loza raha ianao tsy nihinana fa eny amin'ny Tsara station rangahy eny no karaha ahitana toa. an'ilay izy a. De 30 000 Mamatsiso ariary ary e. ny iray kilao amin'ilay izy a, Fa de zany 15 hoe mille ariary ny 500 grammes, 4 000 ariary ny paquet a, de 20 pièces. Zay zany ny amin'io a Fa fa manahoana ny tsirony? Za aloha tsy afaka Fa manao tsara pub ho'a satria ilay izy. tsy haiko le izy. Ah, tsara ilay izy aloha hoe tsy tena Fa izy tsara mbola ilay izy. hiverina an-tany. Vita malagasy. Ah, mbola hiverina izy ka ho anao promotion izy de hiverina ato a. Ilay izy fa ankitrio aloha noho ny ity ilay jiro tsy mandeha telefaonina tapaka ity De de tongotra be vao somary mahita. najanojanony kely aloha ilay izy fa tsy maharaka izy. Aza De manao fa olona tsara ilay izy. zany Aza mbo manao an'izany e. Alléluia. Le hoe mampakatra feo tapoka omaly nisy feo tsy maintsy nampiakarina, tsy hoe nampiakarina Sorena koa be le moa. adala Tsy maty mibadaka Ah, malolo mihitsy ka zay resaka satria zay. misy ton anaty vaovao misy ny fomba filazana vaovao hoe zao ny ton rehefa miteny vaovao fa tsy any anaty vaovao no misy an'iny feo miakatra iny Tsy maty fa izy. i- ah, Efa apetraka zay le le fanazavana, tempérament rangaha fa tsy fa azo miala pa eo fa zay mihitsy. Mbola tsy nasiany lany le ohatr'izao. Rehefa ery lahy De mipetraka rehefa rehefa manao le ery ananiny ery vao misy Dia an'izao vaky ohatra hoe zao. Gino Fa io eto hoe Gino marina reto manohana ny fandaharana Gino Ah, a Gino no Orange man- Madagascar Aruna Zany ka- zany ary ny ny teneniko hoe ela Total be ianao tsy Energy. niteny. Total Energy zay manohana ihany Tena koa tsy ny voatonontonona Cannes ry zareo tena. ah, ohatrany ah zareo Ay, tena Total tsy- Energy mba tokony mba Za maka omea zareo Sénégal. karatra maka Mampalelo Ah. anay hoe Aliou Cissé. Ah, ah, reo zay kosa aloha tena manainga reo sponsor reo hoe sponsor mba omeo tombony ihany re zay Efa atao hitanareo hoe amin'ny le rivotra. responsable. Mba avelao zay hisotro Tena an'le- mba omeo tombony ohatrany hoe avelao zay hitsotro an'le Gino a mba omeo a Omeo ticket ahy. ana lasantsy zay ho an'ny Total Energy a mba omeo a Nana internet fe illimité babanay. zay ho an'ny Orange a. De zavatra ohatr'izany zany hoe rehefa misy tolotra vaovao Ay. amin'ny Orange tokony mba misitraka tsika mba anaovantsika dokam-barotra Vetivety eto anie. erika mamelà manokana Zany anie le izy. hisaotra ilay fiara manokana ny fiarana Bandekama nanaiky nitondra ny mpanao gazety ny RTG nanao ny Tsy afaka reportage tamin'iny fa za omaly fa nanao taloha e. Eh, tena Nanao misaotra taloha. misaotra kiala Miasa kosa aloha ministre. Eh. Eo amin'ny lavarangana kosa ve izy no matory fa vizaka be. Tena miasa izy ampandeha Za- an'le jiro a fa niezaka ihany aloha ianao fa tsy Ah, navanona za aloha tsy hatramin'izao. hamaly. Monsieur le ministre fa de mandrary soa anao ihany foana zay. Monsieur le Le ministre natory teo anao zay an-davarangana mpandeha. zay izy? Ie, Ah. teo an-davarangana mihitsy hoe rangahy matory lany moa any Brickaville be moka e. Any Indekaleka e. Tena marina. Hmm? Tena be moka be any a. Tena Ary maninona aho raha ohatra hoe zao anatin'ny toe fotoana iray ny sarotra iray anao zao hoe tsisy ny sary mihitsy tsy haiko. Alléluia. Eny, ah, zay. Ah, fa le omaly ange tena nahavita ny faritra maro ny voatety e, hein? Nijery ny zava-misy rehetra ny fiakatra ny rano tamina faritra maro fa de sorana manokana ireny mpiara-miasa mpiara-miombon'antoka ireny mahafinaritra foana rehefa ohatra ireny mba misy koa indraindray mba fa nampalahelo fotsiny tsy afaka ny binôme-ko ie tamin'iny andron'ny omaly iny zany fa de Fa mbola tamin'ny binôme anao? Mbola manentana ny olona ihany a Mody Mpanao mody gazety. mijery mbany ny be. mpanao ny gazety. Ka mahakasika zao ny kely eny mahavariana an'ilay izy aloha e. Miantso nge le olona e, de za no antsoiny. Za nge ho antso mpanao gazety. Ah, ka ianao fa mpanao gazety aminay. Ninanina any amin'ny sport. Any amin'ny sport. Mahavariana Dia mihitsy fa de fahasalamana koa. Ah, alefaso, alefaso. ny eny Sady Andohalo mamarana rehetra iny ianao. e, ny eny Andohalo rehetra iny a de sady mametraka ny veloma mandra-piresaka. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dupont. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com.